Makasetraka antsika rehetra tokolasy tokoavy manaraka indray ity fandarina harovako ny safidiko ity amin'ity alakamisy roapolo ny volana jona 2024 ity dia misaotra era-po era-tsaina satria ho an'ny fitiavana sy ho an'ny fijoroana ho an'ity firenena ity dia miezaka hatrany itsika manome ny fotoanantsika ahafahana mandranto mahafantatra mahalala ny zava-misy eto amin'ny firenena araka ny fizaram-baovao sy ny fanadihadiana ary ireo fizaran-kevitra izay hoentinay atao anatin'izany fandarina arovako ny safidiko izany. Goavambe izany anarana safidintsika izany satria ny fifidianana solombavambahoaka no natrehantsika farany teo ary dia misy safidy izay tsy milamina. Ao no kasain'ny sasany izay ahodikodina, ao no niaran'ny alabatsy no osokaram-pifidianana, ao ihany koa nefa ireo niaran'ny antso-jaika tsy afaka nametraka ny safidiny amin'ny ara-dalàna amin'izay olona tia ny hitantana na hitondra ny feon'ny distrika samihafa eny, ary eo koa ireo ninina izay nanaovana ny tsy fanarahan-dalàna tamin'ny alalan'ireo kirakira-pitaovana samihafa hiatrehana ny fifidianana solombavambahoaka farany teo iny. Marobe raha ohatra ka ny hodidin'ny safidy no resahantsika na hoe ilay latsa-batony tanterahana izay natao tamin'ny 27 volana May, fa mialohan'izany dia betsaka nahatra izay nahitana tsy fanarahan-dalàna indrindra ny antra tamin'ny kandida ny firaisan-kina manerana Madagasikara, eo ihany koa ireo kandida tsy miankina izany. Izany no antony mampisy ny fandarantsika ary hizara ireo lafim-baovao maro samihafa manodidina izany sy mifandraika amin'izany ary ny fanapahan-kevitra raisina ao aoriana kely ao. Koa dia asaiko hatrany ianao hanaraka izany fandarana izany. Etoana dia sorako ny namana ny lafiny teknika izay tarihan'ny lalaina en diffusion Iary Tanjona ary ny teknisianina mpianatra ratsika tovavy sy ny any amin'ny radio any miaraka amin'ry Naomi sy ry Mario Rakotobe ary ireo namana amin'ny lafiny teknika misy Andrera Jean-Claude Radany sy ny rehetrarehetra izay miara-manatotosa amin'ny fandarana tarihan'ny Tale Arnanto Andrimialisoa izany sy ny ekipa rehetra any amin'ny faritra. Dia makasitraka antsika indrindra ianareo any ampitan-dranomasina eto an-toerana ihany koa tsy adino satria dia ao anatin'ny fakamamiana ny fandarana ianareo ary dia mandefa ny hafatra sy tapaka aty aminay. Ny hoentriky ny fandarantsika rehefa avy eo hanambahiny isika vahiny tompontrano ihany izay efa zatra nahita azy tao anatin'ny fandarana miara-manonja hatramin'izay teto amin'ny MBS sy ny Radio Mada izay saorina aloha ny Radio Mada miara-miasa amintsika hatrany dia hiaraka amintsika rehefa avy eo ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tetsy amin'ny boribory tamin'ny fahadimy filohan'ny vondrona parlementaire ny antoko-tiky Madagasikara Fetra Ralamozafimbololo Larizafy tsy mialina, hiaraka amintsika izy rehefa avy eo fa mialohan'ny handraisana azy dia andehantsika hanao an'ireo fitim-baovao maro samihafa nisongadina izay tao anatin'ny 420 ora ary mbola iainantsika amin'izao fotoana izao. Ny mety handravaka kely ny fandarantsika izany izay mety hoe hakasika ny fiainan'ny firenena dia resaka zava-misy itsika songadim-baovao tao anatin'ny 420 ora ihany koa resahana rehefa avy eo atao anatin'ity fandarantsika ity. Ararotina ihany manko ny fizaram-baovao samihafa ankoatran'ny vaovao ara-pifidianana sy ny hodidin'ny fifidianana dia misy ireo zavatra izay heverina fa tsara ihany ny hifampitana sy hifanakalozana azy ho anao mpanaraka an'ity fandarantsika ity. Koa dia alao hery ary tompolasy topoa fa zava-dehibe ny mbola ahafahantsika manaraka hatrany izao fandarana izao. Asaiko ianao hanaraka mivatona ihany koa amin'ny alalan'ny Facebook sy ny tambajotra Facebook sy ny YouTube amin'ny tambajotra sosialy ho antsika izay mety tsy maharaka izany amin'ny alalan'ny radio sy ny fahitalavitra zany dia mila mandanindany kely amin'ny lafin'ny megaozy ny fomba fiantso izay mandanindany kely amin'ny lafin'ny connexion mba ahafahantsika zany mahazo ny fandarantsika. Hanomboantsika ny fandarana dia mbola hiverenantsika ihany ny ady hevitra izay nisy tamin'ity omaly sy androany ity zany satria mbola mifantoka amin'izay ny raha amin'izao fotoan'izao satria nanantanteraka valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety hoy aho ny vondrona politika firaisan-kina nahitana an'ireo kandida avy amin'ny firaisan-kina fa misy ihany koa ireo avy amin'ny tsy miankina izay niatrika izany valan-dresaka ny mpanao gazety izany na natsikafina ireo alabato ara-pifidianana, ireo fanodikodonana ny safidin'ny vahoaka, ireo hosoka samihafa izay notanterahan'ireo
matahotra ny oresy ary natao mba ahafahana manasongadina andreo heverina fa mikatsaka maro anisa ka tsy amin'ny fomba ara-dalàna amin'ny alalan'ny latsabato mangarahara an'ireo mpividy fa mbola misy papaika sy fomba ratsy samihafa izany. Izay mihitsy no hanomboantsika satria niezaka izay nikaroka famotinana hoe amin'ny ahoana ary no ahafahana mamitana indray zany sy manazava azy amintsika ny amina hoe marina sy ara-dalàna izy zavatra joroantsika izao ary ilaina ny fiara-miaita amin'ny vahoaka mihitsy any amin'ny sehatra rehetra izay misy antsika. Omaly moa zany tsika niezaka ny nandefa tamin'ny alalan'ny hoe vidéo amateur zany na hoe orona tsary izay tsy mbola professionnel fa nalaina tamin'ny alalan'ny finday mba nahafahana aloha tonga dia nizara aingana be tamintsika ny fivoatra ny vaovao teny amin'ny panorama fa omaly tao anatin'ny vaovao efa noatsaraina zany fomba fampitanany sary dia izay mihitsy ny tonga dia alefa ho amin'ny famotina ny namana mpanao gazety azy satria misy zavatra marobe tsy maintsy hoentina hanaporofontsika izany fa misy tokoa izay hoe fisolokiana alabato samy hafa izay mbola tsy ny fanambarana aloha no alefantsika eto satria nisy ny fanambarana izay nataon'ny kandida ny firaisankina sy ny tsy miankina omaly mbola tsy izay no alefantsika fa le endrik'ilay alabato mihitsy zany sy fisolokiana ny vatom-bahoaka ka antom-pijoroantsika amin'izao fotoana izao zay ny alefantsika rehefa avy eo ihany koa tsika dia handefa mbola tsy aorianany ty akory fa mbola isy indray ny resaka horesantsika ny fomba fahitany ny eo anivon'ny mpanohana ny Christine Razana Mahasoa ny zava-misy amin'izao fotoana izao indrindra iny fifidianana iny ary tena entin'izy ireo hilazana mihitsy ny amin'ny tena fanandevozana amin'ny endriny fanjanahantany mihitsy zao zavatra misy tsy miseho eto Madagasikara izao. Rehefa avy eo avokoa zany no resahana fa eto aloha zany tsika dia ndeha hiverenana ao anatiny ty famitinany namana mpanao gazety ity satria miara-miasa daholo tsika ny ato anatin'ny fandarana arovako ny safidiko ny desk ny MBS ny namana ny amin'ny radio Mada reo mpizara vaovao rehetrarehetra na any amin'ny faritra ara dia miara-miasa daholo dia mba ahafahana zany mamoaka feo be anankiray dia ny fitiany namana mpanao gazety oatra zao ilay endrik'ilay alabato sy ilay osoka ara-pifidianana hitranga tamin'ny fahasivy amin'ny roapolo ny volana May lasa teo dia alefa ny namana tekrisianina avy hatrany. Fanovana isam-bato fampiasana olom-panjakana fanaovana sony firaketana antsoratra na ny PV mialohan'ny fotoana fa ny isam-bato santionany tamin'ireo endrika osoka sy alabato nataon'ireo kandida avy amin'ny antokony fitondrana nandritra ny fifidianana osolom-bavambahoaka teo ireo nasehon'ireo kandida miariary izany androany nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety toy ny tao Ambatondrazaka sy Amparafaravola. Inona nataony nalainy sary ilay fanisana vato efa avy nanosika le PV izy dia nalainy sary hitantsika amin'ny tableau io zany io fitsinjarana ny vato misoratra mazaviny tsara fa ny olona tonga mifidy dia valo amby roapolo sy roanjato io misoratra io zany atoato ambony le kasikety le namana maintimainty ny vato azony kandida larana voalohany azo 5 amby roapolo larana faharoa zay za io zany na 7 amby valopolo misoratra daholo larana fahatelo 7 amby folo larana faefatra valo amby valopolo ny kandida natolotry ny fanjakana larana faefatra zany hoe mitarika amin'ny misaray zany ny firaisankina tao anatin'ilay mbola fantatsambato salina dia mitoy sary hitantsika io ny sary manao tokony hitanareo dia manamafy ny taremarika io tsy zay ny IPV takosiny io dia zao dika azavaiko amintsika le misy menamena ny aty amin'ny sisiny misy mavokely rehefa jerevana zany io zavatra io dia zao ny natao tenenina le délégué hoe andala daholo nareo mody fa raha pitso marainy nareo any amin'ny président fokotany nareo amin'ny folo maka amin'ny PV nareo dia nafileksany le délégué miantso anazy monsieur le député misy zavatra fahafato fahoana asainy zareo mody zay dia raha pitso maraina amin'ny folo voalainan'ny président fokotany ny PV dia aiza zany anao io aty ivelany ao izy miantso anao zao no izy ndala no verinao dia teneny zareo tsy manaiky ny kandidanay fa tsy maintsy mena PV zao alina zao zany rehefa niala atao le délégué koa zany satria io niany tokana nasa vehivavy io zay dia rako niezaka atao ny vehivavy mihitsy fa tena mety mpidirana be mihoatra amin'ny lehilahy anankitelo sary mbomanga daholo
fa le vavy anankiray masaha tena mitsangana sy mijoro de lasa izy iveranakao rehefa nivoaka izy eritreritrehetra hoe lasa iny fataovy am'izay le zavatra nanao hitakosina io zareo eo ampanaovana nitakosina izy no tonga le déléguéko miditra tampoka ny anankiray mahita fa ny telo tsy mahita de rehefa nanome signal hoe misy olona ke eo afary io koropaka tampoka lasa dao izy rehetra mivoaka ny efitra ny trano mitsoka zany ny réflexe ny voalohany satria manao zavatra tsy metika de lasa le déléguéko reny zany sy le olona teo alohan'le PV ny teo hoe fa hoana nga tsy manaiky ny candidat nefa tsy mahazo PV zao zay iny arozy PV anao raiso de tsy le PV nitakosina nomeny an'ilay déléguéko fa le PV tena izy fa ty PV nitakosina ty zany defa hita le déléguéko teo a satria izy efa naka sary tary am'le résultat hita ne misy nitakosina nalainy sary daholo am'izay krety sy nitsoka mivoaka ka de inona zavatra mitranga ao am'le zavatra mitakosina raha mijery tsara nareo de misy ohatra hoe 528 io 528 io le 228 tary am'le tableau natoranareo teo lasa natao nivadika 528 sarotra am'izay manko izy io rehefa ny lettre chiffre izy mbola moramora manovany 2 lasa 5 fa rehefa lettre am'izay de io izy hitatsika io de hoe 20 sy 10 hatramin'ny vina koa 10 lasa misy 10 anakoroa raha mahita na de misy raha mbona 10 anakoroa midy rao lasa hoe didy tsy haiko tsony ny fanoratra an'io zava-misy tamin'ny SRLV de efa vangona daholo ny PV rehetrarehetra amin'ny firaisakiny de mitavitra zay larana voalohany ny candidat ny firaisakiny de tany amin'ny SRLV teo district de ambaty ny jiro nanomboka tamin'ny rehetrarehetra fonera amina jusqu'à hatramin'ny termaraine de taorinan'iny de miova ny voka-presidianina satria mamoaka tendance ny SRLV amin'ny manarena amin'ny rehetrarehetra folatoaba ary amin'ny enina de vola tasika foana izay de rehefa maty ny jiro ny abitson'iny de amin'ny enina de lasa amin'ny larana faharoa ny candidat amin'ny firaisakiny dia teoreny no misy tsy fahamoan'ny SRLV tendance intsony tonga tany amin'ny SRLV nangataka ny tendance hoe ahoana ny tendance ny voka-presidianana de tsy afaka manome zareo any amin'ny bureau de vote nay anefa de mbola mitana ny larana faharoa ary misy fiainan'elam-bato de mampiroapolo sy arivo na 1025 amin'ny larana fahatelo de mangataka ny confrontation ny teloko nanaiky any zareo bureau de vote ray ihany no nanikely zareo nanaovana ny confrontation de rehefa natonekely zareo ny bureau de vote ray nanaovana ny confrontation dia feno ozoko feno ratura sy tsy mitovy ny isa any amin'ny vato ohatra hoe ty misy PV ray efapolo ambizato de lasa natao efatra amin'ny fitopolo ambizato misy soratra aminy nefa efapolo ambizato de natao zareo efatra amin'ny fitopolo ambizato le nefa ny soratra efapolo ambizato de ato koa misy PV feoratira de nasina raya le amin'ny nitsikadinina ray de tsy mitovy le soratra sy ny PV de ny ratura betsaka moa betsaka ny ratura misy any amin'ny PV any ary ny zavatra tena nahagaga sy nasoga sy nasongadinina dia misy ny prix infirmé efa misokatra ny enveloppe izay avy amin'ny bureau de vote tonga tao amin'ny SRLV ny tao faratsio indray mihevitra ny ahita toerana malemy anorenam-pangady ny candidat mpanjakana saingy ny fanehitra tamin'ny candidat mambahoaka fanasoketana sy fanosorapotaka no atao rehefa nailiky ny vahoaka ilay candidat akaiky ny fitondrana ny ezaka tena nanao ny fampielezan-kevitra zay tena hevitra ny mampidina ny zaraina tamin'ny vahoaka ny taizan'ireo vahoaka ny district amin'ny faratsio ireo fa zay kosa tsy nanely zavatra
fanomezana fa zay moa anana n'izay dia namezaka na nizara n'izay hitany sy nitolasary moa fa hitanareo any anaty tambazotra serasera any amin'ny paziny any fa tena zara amin'izay rehetra to hoe tena ahafahana maka mambabo ny fony vahoaka ny district information zay nefa ny zavatra nisy io ny raha tsy nahita ny vokatra fa be dia be atao hoe zay ny entana mizarainy fa faharoa manaraka an'izany dia eo anatin'izay resaka tsindry raha mataolo atao ampiasa fanjakana satria ny vahoaka ny district information dia fahatra-panajana zany atao hoe fanjakana zany ka na dia efa tsy tompon'ny fanjakana ary izy dia terenina reo mpiasa fanjakana anisan'izany isan'ny tena hita hoe tsy fanaranarana satria teo anivy ny fahasalamana dia tanitra ny andro fampielezan-kevitra dia naafektena ny CFCSB2 tany Atsapamahazo commune Atsapamahazo commune Vinanony Atsimo commune Miandrarivo ary tany amin'ny fokotanina Mongina satria rehefa tsy manatitra rehefa tonga ny fampiasona ka tsy tazana eo anao dia afekteny ianao zay ary zany rehetra zany dia endritra anankiray tsy fanarahan-dalàna zay hita ratsapa atao anatin'izany rehetra zany ary forany dia fa tena tsy hita atao anatin'ny seratra fahasalamana dia naafektena mihitsy ny médecin inspecteur tao anatin'izany district Ambaratsio zany ary teo anatin'izay dia teo anivon'ny fampianarana ny mpampianatra atao hoe ny sefy zapo rehetrarehetra moa zany hoe tena lokalokahana atao anatin'ny fampielezan-kevitra hoe ny sefy be ny tanàna sivy miara-manoana ny candidat mpanjakana ny tomponaraiky mpanjakana rehetra fampianarana fahasalamana hatramin'ny sefy zapy hatramin'ny président pokotany 10 hatramin'ny carte mobile manjato ny 10 tena manoana anazy ary zay rehetra zay no anisan'ny anarena satria rehefa nandeha ny fampielezan-kevitra dia hita ihany tao anatin'izany rehetra zany hoe ny vahoaka ny district Ambaratsio dia tsy nanaitry ny teritery fa tena raha mahita reny atao hoe fampielezan-kevitra tany amin'ny commune Vinanony Atsimo tamin'ny faradoboka tany Ambaratsio zay carnavalna tsy mbola nisy ohatran'izany tany hoe tena tsy hitany lohany sy ny farany zay tena narisy lahatra ny vahoaka hoe tena olona no fidinay dia io ny candidat ny firaisan-kina mily zay efa miaraka nitaizany miaraka ny vahoaka ny district Ambaratsio ary efa be dia be ny ezaka natao nandritra n'izay fotoana hoe nietina hitorana zany etaeta ny district Ambaratsio zany betsaka tamin'ireo distrika manerana any Madagasikara no nainona sy nahitana tranga tahaka izany ka nahatonga ny candidat sasany nitaky ny fampitahana PV sy ny pli atreto dia mbola miandry ny tena vokatra avoky ny fitsarana avo-mampalalam-pandrenany ny rehetra satria misy ireo karazana fitorinana napetraka eny amin'ny HCC andrasana ny toy ny vaovao ya tsy mitsahatra mihitsy tsika mamerimberina andeha ny ndaso ary aloha vetivety kely ndaso aloha karina kely mihitsy fa latsaka eny ary tsy mitsahatra tsika mamerimberina ny vaovao tahaka ireny zany mba ahafahany eo anivon'ireo tompon'andraikitra samy hafa mamoaka ny fandarana ny zavamisy amin'ny ankapobeny zany ny amin'ny hoe tena ambany marina sy ny ara-dalàna zany mivoaka satria ny zavamisy nambarany ireo solombavamboaka teo amin'ireo rahatura zany na hoe kosokosoka dia manova mivoka-pifidianana mivoka-pifidianana fironana tendance manova mivoka-pifidianana vonjimaika satria tsy manana fahefana hanova voka-pifidianana zany ny any anivony senina ny SRMV io na ny ety anivony sy ny FOIP fa mba hahitana ny marina dia fampitahana no atao zany hoe ilay confrontation na PV fa ny ACC no afaka mampitaha zany ka raha ohatra misy ny fitsinginana zany tarehimarika eo amin'ny tarehimarika tena izy araka ny PV ny ampelantanana ireo candidat satria ny fanazava-kevitra hatramin'izay dia hoe saiky mitovitovy ny PV teny an-tana ny candidat rehetra tany amin'ny distrika samy hafa tany zany raha ohatra zany ka nisy candidat roa tao na telo dia atao le fampitahana dia io eny fa mety misy isa 10, 12, 70, 550 dia tahaka izay daholo ny an'ny candidat zany faharoa fatelo fa misy candidat hafa zany zay tena hoe mahita ny amin'ilay voka-pifidianana araka ny fahitan'izy ireo any amin'izay QG na quartier général ny tany amin'ny hoe tena tsy mandresitsika na menjera any amin'ny laharana faharoa isika dia inona ny fomba atao avy hatrany dia eo amin'izay zany le mihitatra le sain-dratsy tsy hitoetra ao anatin'ny ara-dalàna sy ny fahamarinana dia lasa manaonao foana dia maningina
tarehimarika eo anoloany tarehimarika tena izy. Raha 450 zany dia lasa hoe 450 dia asiana ray eo aloha dia 450 raha 520 sy 200 dia atao hoe 520 sy 500. Zany hoe le roa miova 5 ohatran'le Kahanambatondrazaka nasehontsika teo. Kahanambatondrazaka ihany 420 ny isa azon'le kandida anankiray dia nasiany sasany 3 eo alohan'le 420 dia lasa 420 sy 300. Teto Antananarivo fahatelo dia 350 dia nasiany sasany ray eo aloha dia lasa 350. Tarehimarika hafa dia nasiana 3 eo aloha dia lasa nisy 300 be zao. Dia ohatran'izay ihany koa ny trangatany parafaravola sy ny sisa. Efa teto zany zao resaka an'izany namana avy any Morondava. Andriamatoa Jean Maro izay kandida amin'ny firaisan-kina tamin'ny Morondava dia niteny misy aza birao-pifidianana, tsy nisy fifidianana akory tao amin'le birao-pifidianana tany amin'le district fa zao nisy PV mivoaka tao. Dia taitra ny zandary tany toerana dia lasa nanatona kandida amin'ny firaisan-kina ny teny hoe mba mila an'le PV anao zay. Dia mifanontany teo hoe atao inona PV ohatran'le tany Morondava zany. Dia PV tamina birao fantatsaham-bato ohatr'izao hanaovana fanamarihana hay tsisy fifidianana tao. Tsisy fifidianana fa mampandresy ny kandidan'ny hafa le izy. Dia manao fikarohana zany, manam-pahefana tandrefana zany. Tany Ambovombe Androiko dia nahitana an'izany. Birao fantatsaham-bato tsy nisy fifidianana fa nisy vokatra mivoaka. Marobe zany ny tranga ohatran'izay manerina Madagasikara. Fa zay tadiditsika aloha zany sy ny resahana ny asongaditsika eto. Fa rehefa maheno ianao any amin'ireo distrika rehetra zay nisy aloha kandida avy amin'ny firaisan-kina sy nahitana sy nahenonana tsy miankina dia saika nisy fitarainana mitovitovy amin'izany avokoa. Zany hoe fomba fangalaram-bato tamin'ny andron'ny vaovao indray zany ny faninginana sifra na tarehimarika amina fitanana an-tsoratra PV. Dia manahirana amin'ilay izy eo amin'le fanovana tarehimarika hita ihany le ratura, le kosokosoka, le 2/5, 3/9. Fa rehefa le manoratra amin'izay zany satria eo le chiffre tarehimarika fa tsy maintsy soratana en lettre, an-tsoratra le izy dia mifangaro voraka. Dia nefa ao anatin'ilay resaka fifidianana mihitsy ny tokony tena tsy isiana kosokosoka zany eo amin'ny fomba fanoratana ny isam-bato sy ny vokatra azon'ireo kandida isan'isany amin'ny fifidianana. Dia zay ihany koa ny fomba fikajiana azy ao anatin'ilay feuille de dépouillement na taratasy fanosana vato le ohatran'ny fotsifotsy iny le izy, miainga avy amin'iny le izy eo natao lay kazikazy kely zany dia soratany eo akaikiny eo zany lay chiffre sy soratra, tarehimarika soratra. Dia avy eo iny ny bataina makany amin'le PV amin'izay anaovana firaketan-tsoratra. Dia iny PV iny zay vao marika tsara mihitsy ny district, ny commune, ny fokontany, ny birao fantatsaham-bato, ny laharany birao fantatsaham-bato, ny anaran'ireo membre ny bureau de vote. Dia misy sonia ny membre ny bureau de vote sy ny délégué ao anatin'izay. Dia misy firaketana tsara mazava tsara eto amin'ilay pejy faharoa ny amin'ireo isam-bato azon'ny kandida. Zany hoe fomba fiasa normalina hatramin'izay ho an'izay nanaraka fifidianana zany. Fa zao misy manao fahasahiana mihoa-pampana tamin'ity fifidianana ity satria miasa daholo zany miketrika rehetrarehetra eritreretin'ny sasany fa tsy maintsy mahazo ny maro anisy tsika, fa raha tsy mahazo ny maro anisy tsika mba tsy hitenenako zavatra hafa dia tantara sy géographie ho an'ny sasany. Satria misy intérêt arovana ao ambadiky ty élection législative ty, zay ny tena marina amin'io. Ka raha voditra eo an-tanan'izy ireo le maro anisy ka azon'ny sasany maro anisy, indrindra azon'ny mpanohatra amin'ny alalan'ny firaisan-kina
na manakaiky maronisa de baibay vita tanteraka. Ny adevitra moa mba natota taratasy lehibe na grand dossier an'ireo olona tsirairay avy ireo, tsy tanisantsika hoe iza manana adevitra tao anatiny zay raharano tantanina firenena tamin'ny mandaty eo aloha zay. Ny fananana raharaha eo anivon'ny haute cour de justice ho an'ny sasany, ny fananana raharaha eny anivon'ny bromaletena misahana ny ino moa zany ny kolikoly, manahirana ho an'ny sasany zany. Ny fivoahana raharaha eo amin'ny sehatra raisam-pirenena manahirana ny sasany zany. Ny raharaha tany sy ny sisa de manahirana ny sasany zany. Miampy ireo tsy fahaizamena eo anivon'ny fiarahamonina zay misy an'izy ireny. De zany rehetrarehetra zany ny tsy maintsy edin'izy ireny tena mafy de mafy mihitsiny mba ahazona le hoe aloha zay iketrika maronisa na de tsy amy fomba ara-dalàna ny ahazona zay. Ny antony de zao, raha tsy azo maronisa io, raha tsy manana député maromaro tsika de zao samy tapatendreto daholo. De zay ny antony mahatonga an'izy menakavy nikofokofoka ka nanao zavatra raha tsy amy tsy ara-dalàna fomba ahazona n'le solombavamboaka maromaro de nataon'izy ireo zany rehetrarehetra zany. Zay le hoe nitsikitsika tsy mandeha foana vahoara ary ny vitsy mikitra ny irery. Raha fotsy be amonjy balina ny borosy nify maimaika misy raky ny endriny ao am'izay tatamatavy manko nisy an'izany, andeha balina jiromena de mba mailaka koa raha fotsifotsy mareny misy balina jiromena de mba nikarakara vatana nikarakara randrana na nano diloilo ny borosy nify izy amin'ny efa 70 taona misy raky ny endriny ao. De io ny antony mahatonga antsika miteny manao hoe tsy azo ny reto olona reto nge le majorité absolue, le atsasa manilana natao tena 90% ora nisan'ny solombavamboaka zay amty mandavavao ty anivon'ny intermeram-pirenena. Raha ny vokatra vonjy maika zay fantatra de mbola sarotsarotra zany, tsy fantatra zay mety fivoariny amin'ny famoahana vokatra ofisialy. Fa io vokatra io mbola veriko amitsika matory reo olo reo mpiaradia amin'ny fitondram-panjakana nahazo an'ireo karazana toerana samy hafa reo amina distrikta de zao vokatra efa mibosteny le filohan'ny repoblika io zay tsy nanara-dalàna. Zany hoe niditra tsehatra mihitsy le filohan'ny repoblika nandeha tany amina distrikta tsy latsaky ny 20 na manodidididina ny 30 angamba teo eo zay angatahan'ny mpanaramaso ny fifidianana safidy ny fiarahamonim-pirenena roy, ny mpiaradian'i Kristina Razana Mahasoa, ny firaisankina hanafoanana ny vato azo an'ireo kandida zay ny lalova amin'ny filohan'ny repoblika ka nanaova ny fampirizan-kevitra. Mazava ho azy moa nisika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina zany na Niromara. Nomeny tosika nisy fiandanina tamin'ilay filohan'ny repoblika zay voararany lalàna sy tokony hanao an'izany kanefa nataon'izany ny vandravandra tamin'ny alefatsika teo. Angatahako ny namana Aritanjona Rahao le izy video malta tao anatin'ny fandarantsika arovako ny safidiko tany Fianaratsoa, fa tsy tahotra tsy elatra le filoham-pirenena miteny hoe numéro 2 ihany atsika depôdro ry olona ao anatin'ny campagne électorale ianao un président de la république samy teny ampahabe maso mafidy ny laharana faharoa mba hanao podro de le opération électorale rehefa nenona ny tenin'Andriamatoa Brito Tsilefingirina candidat tête de liste amin'ny firaisankina tamin'ny Fianaratsoa hoe tena fividianana nisy tamin'ny Fianaratsoa fa tsy fividianana, miampy fanerena sy fizarana fitaovana maro samihafa ary fanetsehana ny fahefam-panjakana sy ny mpanjakana sy ny fitaovam-panjakana mba ahazona an'ilay podro. Tena omby tamina taony rareo ka le filoham-pirenena mihitsy miantso maso-bahoaka hoe numéro 2 ny atsika de manao podro dikan'izay zany vidio le numéro 2 de ahoana ny ACC am'izany. Eo le fanasazina amin'ny alalan'le vato azo le candidat zany hoe ny entraîné ozy izy ny
loi 2018-008 ny annulantion'lay voix azon'le candidat zay nahazo fitongolana nazo tosika tamilay tourné an'le tompon'andraiky mpanjakana fa tsy mitany fianaratsoa ihany, nisy tany Ambato Finandrany zany, nisy tany Ikongo zany, nisy tany Atamoratsimo zany, nisy tany Analalava zany, nisy tany Voemary zany, tany amin'ny faritra rehetrarehetra. De nidina zany le filoham-pirenena. Ary efa nataony io tamin'ny 2024. Akoatrin'le hoe fanerena am'le tompon'andraiky mpanjakana satria rehefa tonga le filoham-pirenena de io hoe le préfet, io hoe le chef district mijoro akaikiny, io hoe le directeur régional samihafa mijoro akaikiny, le délégué d'arrondissement samihafa ho avy le tompon'andraiky mpanjakanako, ry ministra samihafa. De tonga de avy hatrany zany le filoham-pirenena miteny hoe numéro 2 podro, nefa misy tompon'andraikitra solom-panjakana maro eo, de dikan'izay zany matahotra fanjakana ny akamaroan'ny olona ny faritra samihafa de manaraka ho azy amin'ny rindran-damina teknika. Nefa olona zay manao amina akanjony na amin'ny andraiky mpanjakana mijoro eo sy olona perinasa, de efa misy tongolana ny fanjakana ray manontolo zany, le institution amin'ny voalaza ny lalam-pandrena, le exécutif, le présidence sy lay gouvernement. Présidence tarihan'ny filohan'ny république, gouvernement tarihan'ny PM. De efa tsy voaja zany ny 520 sy roanjato sy ny 20 sy roanjato ao amin'ny lalàna amin'ny fifidianana 2018-008 loi organique na lalàna fehizoro. De akoatran'le candidat, inona ny sazy tokony heverina ho an'le olona lehibe nandika an'le lalàna? Mbola adevitra hafa zay. De zay no tiako tenenina hoe ny bosy tena mafy le candidat aniry mara satria miketrika ny azo maro anisa. Raha vototra tsy azo lay député maro o Tsimbazaza de baibay. Tantara sy géographie ny ao ambadiko zany rehetrarehetra zany de niaizaka mafy de fitondram-panjakana. Miampy ny pression zany information ho azy tsika esaky ny district zany hoe pression tsy pression taty aminay taty. Ary Morondava ohatra tena nahazona vaovao maro be. Ny tany Analalava, ny Samorina mihitsy ny mpiaravia ny député Jasera Iréné. Ohatra fotsivitsy zany meko atsika zany. Teto Antananarivo nisy an'izany koa. Ho avy eo député fetra rehefa avy eo. Résultat zany miboosté le filohan'ny république, résultat plus pression, résultat plus alabato sosoka samihafa amin'ny alalan'ny rature hitatsika reny. Pli tsy mihidy. Tokony hidy zany le enveloppe inviolable. Fa tsy mihidy le izy rehefa tonga tany amin'ny tokony nandehanana. De io ny résultat azony zareo. Fa raha nandeha tamin'ny vérité des urnes izy fa amarina ny latsabato de savolay ny reto olo reto raha nahazo député manodidina ny 540. Ny olona angeny tsara ary mivoka-pifidianana amin'ny teny ny grande ville rehetra. Rehefa tsy resin'ny Firaisankina de resin'ny collectif tany Tomasina de resin'ny indépendant tany Dego, le candidat miaradia amin'le fitondram-panjakana. De teto Antananarivo sy ny manodidina hatrany Vakinankaratra position voalohany foana ny Firaisankina amin'ny ankapobeny. Ary rehefa jerevana le résultat matanjaka ny vato azon'le indépendant, dikan'izany rehefa tsy mifidy Firaisankina zany tany amin'ny toerana tsisy candidat ny Firaisankina de mifidy indépendant ny vahoaka. Miteny zany vokatra zany efa leo volomboasary le vahoaka malagasy. De mbola misy ketrika mandehandeha indray any amin'izao fotoana zao. Tandre mikorotany ajaon safidim-bahoaka ajaon zao sinsisa de ho hitatsika eo fa eo am-piandrasantsika mivokatra ny rehetrarehetrany. Eny ary efa nanambara tamintsika fa evahiny amintsika eto zany ny député Madagasikara voafidy tetsy amin'ny boribory tany fahadimy sady filohan'ny vondrona parlementaire ny antoko politika Madagasikara ary matoa fetra Rahalamijafombololona
somary elaela kely ihany député Fetra tsy niaraka tamintsika ty satria fizarana andraikitra zany tsy fandarana miara-manonjy ty tany fandarana miara-manonjy Sakalarbitsika miaraka amin'ny député Fetra de zao moa tsika efa hoe arovako ny safidiko de omaly zao tsika nandray an'ny Brito Tsilefnirina avy any Fianaratsoa tambadiko ny omaly tsika nandray an'ny docteur Rakotonena Lova Adrien avy any Miandro Vazo talohan'izany tsika nandray an'ny Romaharo nandray an'ny namana marobe misesisesiny avy any amin'ny faritra zany ny Ambovombe andro efa ndraisitsika teto ny namana samihafa avy any amin'ny faritra Tsimantsinana nefa ndraisitsika teto de androany zany tsika de ifantoka indray ny zava-misy eto Antananarivo na moa somary nanatsiditsidika kely resaka ihany fa mino fa manakambara betsaka ny député Fetra. Miarabanao Andriamatoa Solombamboaka. Miarabanao Faniry misaotra tamin'ny fanasana satria de tena fanasana tokoa moa nisy ny fifandimbiasana zay fiakarana teto amin'ity plateau an'ny fandarana rovako ny safidiko ity de misaotra betsaka tamin'ny fanasana. Ao anatin'izay ihany koa no hanolorana ny arahaba ho an'ny rehetra manaraka amin'izao fandarana zao eto amin'ny radio télévision MBS ny ao amin'ny radio Mada ary amin'ny alalan'ny tambazotra ho antsika rehetra indrindrandrindra any ivelan'ny Madagasikara sy ny firenena rehetra any manaraka izao fandarana zao dia fifaliana ho andray no mifanatrika aminareo eto amin'izao fandarana zao araky ny nambaran'ny Faniry elaela ny mety tsy nionana dia falo mifankahita ifampizara ny fomba fijery ny zava-misy ara-politika indrindra taorianany reny fifidianana sy olo-mavamboaka ireny. Eny ary député Fetra omaly moa zany de nisy mifampahafantarana Pahabe Maso miaraka amin'ireo pirofo nentin'ny candidat Firaisankina teny amin'ny hôtel Panorama Andrenarivo teny milaza ny zava-misy amin'ny ankapobeny hoe toy izao sy toy izao ny endriky ny fangalaram-bato sy ny osoka ny ala-bato aloha zany de miseho amin'ny endriny maro mihitsy le bourrage naurina zany hoe misy taratasin-datsabato na bulletin de vote tafiditra maromaro zay efa nokendrena ho ana candidat manokana ao anatin'izay vata mangarahara izay ny tamin'ny Betika tsy mbola matsikaiky fony ty isaky mitanisa Andriamatoa Zao Zakarabenrina ho an'ireo mpangala-bato adino tao anatin'le vata mangarahara le carnet nanaovana le ala-bato zany ny osoka moa zany de reny hitatsika reny rature ny fomba fiasa rehefa misy ny osoka tahaka ireny indrindrandrindra ho an'izay mpitatana raharaham-pandrakana tena zava-toza mihitsy zany ny fisiana osoka rature zany amina taratasy ofisialy ngeza be ohatran'ireny satria tena mampiahy zany tsy mampitovy fomba fijery ny fisiana osoka ny fisokafana valopy izay tokony mihidy zay mandrakitra an'ireo raharaham-pifidianana tany amina birao fandatsambato tamina fokontany sy commune sy district samihafa izany rehetrarehetra izany ny ainana avokoa zany ankoatra ny zavatra maro be hoe ny taratasin-datsabato ny oatra tao anatina ina moa zany bulletin tao anatina vata mangarahara na tao anaty valopy mihitsy aza valopy efa tonga ty Antananarivo zao efa hafa voasoratra anatin'le PV 388 sokafana le valopy 398 ozy zareo avy any Ambatondrazaka zany mbola misy folony oatrandray de zany rehetrarehetra zany sady indraindray le izy matsikaiky mahasorena ny amin'ny hoe asa zay pression nahazo an'ireo nomena baiko rehetrarehetra tany ambadika tany mba hampibotsina le tarehimarika fa zava-misy amin'ny ankapobeny era Madagasikara ka zay ny anontaniantsika ny député Fetra voalohany indrindra satria izy moa teo akaiky ny teo avokoa zany reo namana zany ny avy any Ambato-Finandrahana nisan'ny Ratolo-Janahary Maharavo Dodo ny avy any Voemara ny avy any Analalava ny avy any Parafaravola ny Ambatondrazaka ny avy any Faratsio ny avy any Morondava député Feno taoriana kely teo niarana zany nge teto boribory tamy fahatelo reo olona voalohany koa nisy an'izany rehetrarehetra zany tena ry député Antarazafy Manantsoa reny arany zava-misy naka fotoana mihitsy ny Firaisankina omaly entina nilazana fa tena misy le ala-bato misy le osoka député Fetra ary ianao mpitarika amin'ny volana parlementaire ny vony antoko tiako Madagasikara victime aloha zany amin'ny ankapobeny Firaisankina fa nazandrany zany ihany koa zany amin'ny mampitatana antokanao zany eo anivon'ny parlementa lehibe anao zany ohatra ny ahoana zany hoe solom-bavam-boaka lany amin'ny osoka sy ala-bato zany maro ny zavatra tiana ho ambara Faniry manoloana n'izany fanontaniana zany setrin'izany fanontaniana zany fa ny zavatra azo ambara voalohany indrindra de hoe tsy mbola nahita endrika
endrika losoka takosina famadiana voka-pifidianana toy ny tranga tamin'ity fifidianana solombavam-bahoaka taona 2020 sy 2021 ity raha atao hoe tantaran'ny fifidianana no jerena. Ny zavatra efa niomana ny atokotiako Madagasikara zay mpikambana feno ao anatin'ny vovonana firaisan-kina dia ny hoe anana délégué, anana solitena iaro sy jery iaro hatrany ny tombontsoan'ny atoko na vovonana zay nanolotra azy ho candidat. Zay amin'ny ankapobeny ny antony tena hoe nampiofanana nyreny délégué ny candidat reny. Zava-nisy nefa teny ananina teny de misy atranony tsy napoziny. Tena hoe zavatra nahavalalana sy nahavariana tao anatin'ireny fifidianana natao faran'ny solombavam-bahoaka ireny dia mizatra tsy napozina. Efa nisy ny fantapantatra any hoe ny lela moa tsy ilaozany hoe ny vany lela tany ambadibadika tany mivoaka ihany ny resaka satria misy ny olona zay efa sandaina vola ny safidiny, nisy ny efa nombanina hatramin'ny ela ary niraisana mihitsy io zavatra io. Niraisana mihitsy zay fomba ampandresena ny candidat zay toanany sasany zay. De ho za hoe mbola tsy nahita toy izany raha tokany ny omanana de iariny tombotsoana vovonana zay ihany fotsiny fa nitranga tao anatin'izany fifidianana zany dia ohatra ray ao anatin'ny maro ty resako ty efa saiko tena ny za tsy verenako tsony tsy valaparako ny efa nitantaray ny namana candidat amin'ny firaisan-kina tany Betiko Atsimo iny hoe adimy tao mihitsy ane efa vita précochage le izy fa carnet mihitsy narotsaka tao anaty vata nino fa ray aman-dreny reny ary mino fa toanany hatramin'ny farany zay zavatra nambarany zay zany hoe carnet mihitsy na ho an'ny bileta tokany io tsy takelaka fa carnet fa toy izany ihany koa araky ny nambarany ny fitanana tsoratra na ny PV nirotsaka iray manontolo tao anatiny tany ambany mihitsy tany amin'ny fanambaniny zany vata mangarahary zany endrika ray ampandanina ny candidat ny sasany zay natao zany. Ho makasika manokana iverenako ny valandresaka ny fanaovana tamin'ny mpanao gazety omaly teny amin'ny hôtely Panorama. Ny azo ambara makasika an'iny dia ny tena moa tsy anisany nandray fitenenana satria atao hoe mitovitovy amin'ny ankapobeny mitovitovy ny zavatra niatra ny nanjo ny candidat mifaninana tamin'ny atao hoe candidat mpanjakana dia ny hita sy nitondràna porofo matetika dia nanomboka teo amin'ny hoe taoriana ny nandefasanyireo le membre en bureau de vote ireo le vokatra nalefa nakany amin'ny CENI Foibe fa za sa manambara etona fa niosoka sy ny rehetra dia fa natao tany alohan'izay misy ny natao talohan'izay voaresaka mantsy teo ny hoe bourrage d'urne na hoe nitsesefana fotsiny zany vata fandatsaham-bato zany le vata mangarara nyresahana ny fanovana nampidirana carnet mihitsy lasa tao to anatin'ny fikarapahana novana ny isan'ny mpifidy nampina ny an'ny sasany mba atao zay ampandresena azy mba azahoana le manana hoe azahoany zareo manana ny maro anisa tsy izay ihany ny endrika fangalaram-bato aleokaka ohatra anankiray satria efa iraisany io efa politika iombonana io toromarika ny ombonana ny ainga avy any amin'ny foibeny zareo io zavatra io sako amin'nanambaran'izany etony satria fa renay andro vitsivitsy mialoha hoe ohatraohatry zaonay hony ny fomba oentina atao ampandresena ny candidat ny sasany mba azahoany maro anisa ianivony antemera-pirenena efa satria izy konge tsy adaly izy ange tsy jamby izy ireo ane tsy mareniny mandre izy na any amin'ny tambazotra na ataoko hoe tsy tena atao hoe masolo tena mivoaka malagasy ary ny any amin'ny tambazotra tserasera ny Facebook sy ny YouTube fa misy ihany hoe fomba azo amakina ny commentaire na ny fanamarean'ny olona ny anatin'ireny misy manao publication mamoaka zavatra ohatra ny ao amin'ny solotena ny volomboasary avy amin'ny tokona vovonana volomboasary solotena ny fitondra fanjakana dia misy natao mpamafa fotsiny misy natao mpamafa fotsiny an'izany hoe commentaire ny olona satria ohatra ny teny français tellement tena hoe zara raha misy tsy mba tsira zako hoe tsy misy mihitsy ny olona momba azy fa efa iraisan'ny rehetra mpanara-baovao mpanao politika ny hoe efa tsy izy tsony mihitsy zany fijerin'olona efa tena hoe miiba tanteraka efa tsy atokisan'ny olona tsony lay mpitondra sa lay atoko na le vovonana mandrafitra ny mpitondra fanjakana na le ambara hoe manana majorité
dia mitadiny fomba rehetra zareo a oentina mba azahoana zany maro anisy zany aka ohatra ny tena boribory tany fahadimy satria araky ny teniko teo tsy ny tena koa tao nandritra n'ilay valandresaka ny fanaovana tamin'ny mpanao gazety omaly zay teny amin'ny hotely panorama o ia teo farany zavatra hitanay teny amin'ny boribory tany fahadimy satria zao fandaran'izao de hoe arovako ny safidiko apiko kely angamba izy raha azo ataony miresaka ny atao hoe arovako koa ny zoko satria hiditra am'izay tsika rehefa aveo eo zoko amin'ny mahasolombavambahoaka nisy vahoaka manaly ny fidiny tena arovako koa ny zonyreo zay entiko reo ary soloko tena eny amin'ny antemera-pirenena mitondra ny tenin'izy reo a arovako koa ny zon'izy reo amin'ny maolo-pirenena feno azy hoe zao nge ny zavatra mahazo anay zao nge ny zavatra manjo anay zao nge ny tsindry mahazo anay zao nge ny zavatra tsara-dalàna sy tsindry azo lena mahazo anay ary zao mba faniriana sy etetanay manana zory ny olona ireny matoa ny fidy anay misy ny fidiny sasany de zony tanteraka koa ny mitondra an'izay hoe inona ny etahitan'ireo olonareo ka tsy zay saratriny oentina ampitahorana ny namana na ny mpanao politika na ny mpifanandrina toka hoe tsy mpifanandrina fa mpifaninana ara-politika zay ny mampalelo an'le izy lasa mivadika l'izy hoe noho ny faneho-kevitra noho ny tsy fitoviana fiaviana ara-politika noho ny antony maro dia rehefa ny hafa no miteny a sy misioka de vorondolo fa rehefa ny hafa de voromanga tiako tenenina amin'ilay hoe vorondolo de rehefa ny aty amin'ny tsy miara-dia amin'ny fitondrana dia vorondolo avokoa na de hita fa manana ny marina ao anatin'izany a fanambarana sy faneho-kevitra izany dia ho za teo mantsy namana faniry a ny momba miboribory tany fahadimy tiako resahana manokana satria anisan'ny circonscription na district anankiray a nanjakan'ny tenina hoe ezaka nataony kandida ny volomboasary amadiana satria efa resy lahatra izy fa fantany tsara mihitsy pertinemment zany tevanjay fa tsy andresiny avy aty anivon'ny tim miaraka amin'ny firaisakina mihitsy a ny kandida natolotra zareo ary voaporofo zany a tamin'ny vokatra vonjymaika zay navokany teo anivon'ny seni dia eny mampametra-panontaniana alohan'ny idirako amin'ny atsipriny hoe rehefa iza no mamafy lainga rehefa iza milaza fa manao podro rehefa iza milaza fa resy lavy rehetra rehefa iza ny sasany mamafy lainga ary mamilainga amin'ny lafiny rehetra no alefany any amin'ny aina manjery de tsy manatsy isy fanahinany am'le mety voasazy anaovana antso aminareo rafitra mpikarakara ny fifidianana anisan'izany ny ACC zay mbola inareo feo amin'ny fitsarana avo mba nalam-pandrena zay mbola tsy namoaka moa fa mihina fa tsy hoela dia moka ny vokatra ofisialy a mahakasika n'izany fifidianana sy olombavambahoaka izany dia hoy ateo hoe raha miboribory tany fahadimy manokana dia raha tsika mahalala ary tsisy tsy mahalala an'izany a Madagasikara ray manontolo fa ny solom-bavam-bahoaka izay solo tenanareo ao amin'izany boribory tany zany de anisan'ny olona tena hoe mazoto a miakatra eny amin'ny plateau andrinainao manjery ireny fa disy fantatry ny vahoaka loatra izay tsy izay ihany nafantaran'ny vahoaka azy fa ny ao amin'ny famafazana lainga ny fanalam-baraka ny fampiadina mihitsy raha azo ilaina raha zay no azo ilazana azy a dia nefa mahagaga tsy misy tompona andraikitra na iray aza atao hoe manam-pahefana mandray andraikitra na de atao hoe manitsy fotsiny aza na manao fanambarana faran'izay kely tsy misy zany mbola tsy nandre zay nandre mandeha aza zay le mahatonga ny teny teo a tany amin'ny fanombohan'ny fandraisako anjara atao anatin'izao fandarana hoe arovako ny safidiko zao a toy za hoe arovako ihany koa ny zoko a eo maolo fidy eo maolo-pirenena fa eo ihany koa iateo a ireo le arovako ny zonyreo olo-pirenena izay apahany maro eny amboribory tany fahadimy eny izay manana ny ambarany ihany koa manana ny fomba fijeriny a raha ny raha-pirenena ndresahana raha misy am'izany a ny fikarakarana ndre ny fifidianana natao tamin'ny fasivy amby roapolo ny volana mety eo reny dia ho zaho raha raisiko ohatra manao mafisako le teny nataoko teo a sy ny valandresaka natao nataony avao amin'ny kandida amin'ny firaisakina omaly de mampametra-panontaniana ho iateo ny tsy fitoviny rehetra na ny olo-pirenena tsotra io na ny olo-bofidy io ary nisy am'izany ny solom-bavambahoaka fa tsisy afaky ny anda eto ny amin'ny hoe izany tsy nandre ny tenan'ilay solom-bavambahoaka lany tamin'ny vovonana volomboasary
vovonana IRD moa tamin'izany fotoana nahalana azy fa mbola tsy Irmara fa tamin'ity niovandray ny anarana natao hoe Irmara. Niarahana an'Andre ny teny nataony a vao vita ny fifidianana. Niarahana an'Andre, niarahana Nahita miaraka amin'ny pirofo na sary na vidéo io na teny niarahantsika rehetra Nahita zany satria efa nentinay a ary nisy ny namana sy ny olom-pirenena nanaparitaka izany a tany amin'ny tambazotra tany hoe zao ny herisetra zao ny fandratrana. Ary anatin'izay fandratrana zay a dia tsy aritro ary tsy haiko ny tsy tantaran'ity fa niry fa nisy ny solombavam-bahoaka zay lany tamin'ny vovonana IRD miantso Antaribia 10 andro lasa izay natapabolana teo tamin'ny vao vita mihitsy zany fampelezan-kevy tamin'ny vita ny fifidianana zany. De zao ny nambarany a député fetra boribory tany fahadimy to any avy any amin'ny firaisakina zany avy amin'ny tim zany eo izy zany eo izy mantsy ny fomba fiteny fa bediny mpampianatra malagasy eto zany tsy ozy izy zany fa hoy moa ny mpampianatra tamin'izany fotoana za hoy izy le député namana fetra victime an'ilay olona avy ato amin'ny vovonanay raha nandalo teny amin'ny masay teny tsy izy a fa ny ekipany a ao anatin'izany vovonany zany a volomboasary io a fa raha nandalo le cortège misy an'ilay solombavam-bahoaka lany tena boribory tamin'ny izy moa tsy fa manona ny anarako izy de aloha tononoka naivo raha olidinina nandalo tena amin'ny masay a izany a andro vitsivitsy alohan'ny andro mpifidianana dia izy moa amin'ny tany rehetra zay nalehany de nisiahany olona norakorahany olona zay le tsy zakany ary tiana feniny zany mahazo an'izay vaovao zay misy koa tsika dia zao no nambaran'ny solombavam-bahoaka io satria tao anatin'lay bus teny amin'ny masay a no nisy olona miorakoraka sy niogaogandraresy zany hoe tamin'ny alalan'ny sioka zany fa tonga de nidina ny ekipany satria izy tobila maromaro pick-up maromaro ny tonga de nikasy tanana sy nandratra namely teamaina totondry daka andreo le olona zay nieritreretiny zay nieritreretiny io fa nisitsika sy niogaoga azy izy zany hoe fa mitsendra nandalo tamin'izay nitaingina moto ilay olona tena mpiara miasa kaiky amina solombavam-bahoaka ny volomboasary any io aperinasy izy sady mbola candidat arabainay moa zay naman'izay fa lany izy lany somatsara fa izy mihitsy no teny hoe tsy lasa tsony le raha namany namana izy io zay izy ao anatiny fa nafangarony satria sendra nifanitsy ilay bus sendra nandalo sy lay moto netiny le raha namany io de anisan'lay vovony sy voaratra io namany io fa nefa izy ataony ahoana moa ny fampitoriana entre samy izay zay zany porofo anankiray mitoaka amin'ny tenda hoe akoatry ny efa ezaka nanao alabato sy osoka fa nay fikasia tanana fieritreretany layra namana fa tsy refesy mandidy tompony fahefana rehetra raha mbola boribory tany fahadimy ary tsy izay ihany fa mafisiko eto fefa nandalo ny tenan'izay na tamin'ny anao manjery hoe anisan'ny victime manira namana io koa ny prailiste tamin'ny candidat ny firaisakina teny avaradrano ny ratraina prailiste tamin'ny solombavam-bahoaka candidat solombavam-bahoaka natolotra ny firaisakina teny avaradrano teny anala mahitsy teny santionany ray ao anatin'ny maro zany aiza le zo mihitsy mandratra eo le setrasetrana fa eo nanao vony sy ratra inina atao zay moa ny filazan'ny fitsarana azy ny tena mahagaga ao anatin'ny zazo rehetra zany na mbola tsy eo le resaka osoka mbola tsy resako akory le osoka tsy misy mihetsika reo manam-pahefana fa maninona ny tsy misy mihetsika le manam-pahefana maninona ny misy fitoriana apetraka eny amivo manam-pahefana fa tsy misy menga tsy misy voantso ireo mpiara-miasa indrindra le andiam-behivavy nahita tsika misy ny teny ratsy reny mpianakaviana tany soavy masoandro reny ny santionany reny reny ny mpiaradia reny ny olona mpiara-miasa fa misamy laza aminao a namana family sy mpiainajaina fa tsy misy voantso fa toy ny manana immunité mitovy am'ilay solombavam-bahoaka ireny nefa tsy ezajeta tsy aritra vo nivoaka voaingana moa zany vo ataoko hoe ny libérena voaingana raha ohatra ka natao résidence surveillé ny solombavam-bahoaka ny tiombe tsy miakina omaly ho avy am'izay moa tsika rehefa aveo omaly ejerefa am'izany niarahantsika nahita ny sary teny amin'ny etsika fotsy zay etsika amin'ny lamina ny karakarain'ireo collectif en candidat nisy aneny nanapodika ny fiara hafa nisy ny sambotra ny hafa tany ambaravarakely reny taxi be reny nisy ny sitositina polisy nisy nanimba fananan'olona nisy ny nikasy tanana fa nandreva isika anankiray
Nitoraka voatabia nitoraka voatabia ny député feno nandratra ny délégué nay teo aloha délégué moa tamin'ny andro neny lalora vanomanana be ny tanàna délégué faharoa tambory nandratra ny teto de lazay ndrandra satria nisy rangotra natao ny reny andiam-behivavy reny nandre ve isika indrindra isika eo anivon'ny fitsarana na itsika mpanarabava hoe misy raita am'ireny olona mpiara-miasa aminay solombava-boaka nay voraolidinina voantsona tena anivon'ny mpitandro filaminana na zandary na ny polisy nefa misy mifitoriana napetraka zay zany le fanontaniana mipetraka ray zay de ny faharoa am'izay satria iverenana ny tena antitra am'izao fa fiakaraka eto am'izao plateau ny hoe fandarana arovako ny safidiko zao de hoe aizary zay le zoako zay atraizany arovako an'ilay safidiko atraiza anaporisana olona iarany zany safidiny zany tsy fanakorotanana velively zany aloha asa ina ny fanakorotanana am'zany satria ny antso natao dia voalohany indrindra aloha hoe mba tonga saina ao anatin'ilay tonga saina zay ento ny pirofenam-pelatanatsika na mety indrindrandrindra fitarana tsoratra amy PV mety nisy tsika manana fankatsary efa lasa lavitra le teknôlôjia dia azo angalana sary reny azo angalana vidéo reny azo angalana feo fotsiny reny be de be ary misy koa azotsika atao koa no miantso ny olona zay vavolombelona tamin'reny dia nangalatsika vady tany dia nareny sary reny na sary vidéo reny afaka natao transcription hoe niraisiny ny vady tany izay hoe inona nambara atao anatin'zany tahiry tsara zany sandretrretra zany misy zany na manafaniry misy zany miboribory tany fahadimy ny zavatra nitranga teny fa izao ny zavatra tena mahagaga araky ny tena ke tsy nietsika ny manam-pahefana na nisy nandratra nisy nanodikodina nisy tsoresako tsony neny ohatra betioky neny ambatondrazaka neny arrondissement hafa teo district hafa teo fa ny zavatra tena mahavarina dia le finiavana amadika ny tena zava-misy izany hoe ny osoka natao ny ezaka natao rehetra mba ampandresena la kandidany zareo indrindra le am'le vovonana volomboasary io resako dia nisy endrika osoka tao nisy famadian-javatra natao tao ary misy mitsy chef district eneniko tia atria aminay le vidéo hoana fokotany eo le sele le saka rehetra fotsifotsy reny de alohany iditra ny gymnase ao amin'ny CRMV zany io eny Mahamasina de manome toromarika amin'ny président fokotany ny chef district ny am'le hoe stomina satria nahazo baiko ihany ko izy fantatra izy any nanome baiko azy atry mitantara reo le chef fokotany no mitantara aminay reo komity fokotany no mitantara aminay hoe alohany iditra teto izay de tia ny sary fa izao ny tenin'ny chef district hoe stomina ny PV zay tokony any CRMV ka tataka be ny score na mitarika amin'ny isam-bato alavitra ny avy aty amin'ny fahaizakina zay misy le teny eo de eo daholo ry zareo eo daholo le komity fokotany mandrovotra an'lay izy dia sokafana la izy ao anaty vidéo zany teneniko zany tena grave zany ary ny tena losa le solo tena mpanjakana na ame baiko mijoro mihitsy zareo fa no nitao ohatra moa no nitsindry zay atao amindrareo zany ve le zavatra zay ve sisa hitanareo zay ve sisa hitany sasany fa fomba atao azahoanan'le maro anisa satria ve tany aloha tany namana fanisy satria ve tany aloha tany mpiaina jaina de nanao vava lera namanao aho fa rehefa izy manao vava hoe tsy andresanay mihitsy re zany zay podio izahay tsy manao tsy aresanay velively mandritra fa izay mola tian'olona ary izay efa nahazo olona zay ko zany mbola tsy adiniko zay satria mba vadiko mihitsy zany reo tam'izany fotoana nanao fampelezan-kevitra eo mba vadiko de hoe efa miaraka aminay zao ny avatenivon'ny team maniova fijery de zao nahagaga toarakaraky ny nandehan'ny olona zay efa tsy mpikambana atao aminay totsony tamy taona 7 no tao farany le ramatoa iny tsy navita mission ka tsisy mission ataony eo satria efa olona masisy tao anatin'ilay atoko efa maloto ary mitovitovy ihany ange no miarake zay le misy fomba fiteny an'izay raha oabolana fomba fiteny amy teny frantsay zany fa hoe ny olona teneno izy no miaraka aminao teo ambarako anao ino toetra zay indrindra de zay le izy zany zany endrika zavatra tsy fanaran-dalàna daholy tsy arovako ihany misafidiko fa safidiko io nanomboka tany zoko koa atao apiko kely izy ary miaro ny zon'ireo olondreo fa zony avay izy moa lay solona avam-bahoaka satria am'izao tsika miteny zao
ka metso menoatra lisy nefa tadi tsara fa fataro fa ato anatin'lay fikarakarana fifidianana sy fanatanterahana fifidianana zao resaka zao ary fampelezan-kevitra nakatona tsisy tsy nandre ary tsisy tsy niome mo nefa na zany kivy any zao ve sisy ataon'le milaza fa manana fahefana akatona lay borina fontaine pompe mo zany niteny azy eny amanambahitsy sy te satria dia tena tatakaraky le fiteniny lay skoro le voka-pifidianana le vokatra fa resy lavitra be nga naivo raha olodinina resa lavitra be mihitsy tsy nahazo ny atsasaky ny vato azo kokory na azo ny firaisakina dia inona ny nataony vita talata ny andro talata ny fialaroby fifidianana ny laka misy de nikatona ny pompy de eny mipetraka ihany ny fanontaniana mitodika amin'ny manam-pahefana raha iany le fotodrafitrasa amin'ny commune urbaine Tananarivo izay namboarina tamin'ny fotoan'andro tany amin'ny 4 sy 4 arivo tany tamin'ny fitondran'ny président Ravalomanana sy tamina ben'ny tanàna na PDS any Andriamatoa Patrick Ramiaramanana tamin'izany fotoan'izany nanamboarana andreo fotodrafitrasa reo dia mahagaga dia nakatony ny fokotany hoe inona moa nidiran'ny Ramatoa lehibe ny fokotany amin'ny fanakatonana satria ny apitsony naharesy sy ny voan'ny voka-pifidianana dia nakatona le pompy ary tena nakatona hatramin'izao tsika miteny tsy anyrery aiza ny zon'le vahoaka aiza le fisaraha-pahefana fa iza lay tsolombavambahoaka na afaka manome baiko hoe akatony io fa nanany commune ny lokony amin'ny lokony la hoe fikambanana hoe fafilainga eny fafisainky moa le anarany dia milokony am'le lokony lafatarana le zany hoe volomboasary sy maitsomaitso zay nataony an'izay zany lay bloc sanitaire sy le toerana rehefa any commune moa ihany fotodrafitrasa tokony le mavo sy manga zany ny bazomony zay loko zay de eo koa mipetraka amin'ny fanontana faro hoe Ramatoa filoha-poko tany io fa zonao avay zany hoe manome baiko sy atao hoe ianao mihitsy ny nanatanteraka le baiko n'lay solombavam-boaka hoe akatony io de nalaina ny lakilean'le izy fa fanananareo manokana nga io zavatra io fananany commune atao tsy miteny ny anivon'ny commune urbaine Tananarivo izay tsy misy idirany solombavam-boaka zany zavatra zany angeka eo anoloan'ny tranoko fa 10 metatra eo anoloanany tranoko angeny misy an'izany 20 metatra raha lavitra indrindra manoloana ny vavadiko zany ny fomba atao eto amin'ity fireneny ity rehefa nafafy zao karazana lainga rehetra zao rehefa natao ny fomba rehetra ampandresenina ny kandida ny fitondrana sy na hoe kandida mivovonana volomboasary nefa tsy tonga tamin'ny farany tsy tanteraka la mission fa nitafienatra teo anoloany ny voka-pifidianana sy ny vavabe zay natao vavane zany inona ny vava tsy natao lerana ny fikasian-tanana tsy resahako itsony de maninona rehefa ny olona toy ireny amin'ny fotoana manahoana ny sasany ny sazina toy ny verenako ny député ny solombavam-bahoaka honorable Masobola Malia izay mbola solombavam-bahoaka perinasa am'izao fotoana zao 7 andro ro mitazomana azy tany mba tsy diso tsisy flagrant délit tena fantratrarina ambodimba fa hoe misy ny fahamaizana io moa zany ny tena nisan'ny antso an'izany mihitsy teto hoe aza atao lesona rele manimba fananam-panjakana tsy tsy ohatra tsara ny raisitsika tamin'ny 5 sy 4 arivo tamin'ny alalan'ny fandorona ny fotodrafitrasa-panjakana sy ny fotodrafitrasa fananan'olona manokana tsy zany ny fanaovana politika tsony fa fanaovana politika efa niloza amin'ny toetrandro zany reo olon'ireo no nanao an'izany tamin'ny 5 sy 4 arivo ny teo anivon'ny TVM ny teny am'ireny toeram-pivarotana centre commercial teny Korondrano ny tany biorizika BTB ary niteraka fahatolana tsy nanakelika zany rehetra zany mahatonga amin'ny teny eto hoe arovako ny safidiko ary arovako ihany koa ny zoko sy ny zony reo malagasy mitovy amiko mahatsapa fa mitsiny mavina zay safidiny sy zony zay ry tsy mitovy ny fitiretena ny olona mpiandany sy mpomba ny fitondrana sy ny olona ivelany tsy mipanohatra ihany orisako fa mety tsy miakiny reo olon'ireo zany mbola tsy nahina ny député Masobola Malia mbola hoe tena nitikerana nanambaro fampanohatra satria ekeko fotsy fa hita tao anatiny tsy miakiny zany solombavam-bahoaka zany fa rehefa arabainy izy eto ny am'le hoe na eo ara ny tsy fanajana ny zony amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy ao anatina fivoriana ara-potoana ao le mbola immunité parlementaire ao le tokony lalana zay nalena fangatanana atao tany amin'ny bromaritra afahana manaisitra aloha satria misy zatra mbola dingana maro zay zany vao na miatrika fitsarana nefa no moa de io ny voaka toy ny nahazo ahy ihany
tsy miraharaha zany mihitsy reo olona reo hoe Tsy miraharaha zany. Tena marina zay. Tompon'andraikitra iray. Zao ilay raha namana anankiray nefa sady mikasy tanana misekesitra ireo olona mahakasika an'ilay tany a teo Tsaromenana izay tsy nisy décret na hoe didim-panjakana nyraisina tamin'ny filan-kevitra minisitra atao hoe mi-expropriena manala le tompony le fananany de olerana izy hoe tsy nisy zany a hatramin'izao tsika miteny zay mbola tsy nisy fa firy izy ianao nampidirina ponja violon nampidirina irangao milona mbe hitory hitaraina de sendra nandalo izy zany mbola zava-nisy a tonga de eo de hoe tsy raisina fitsinio fa tonga de ampidiry violon de manaraka le tao ampitany filaminana zany izy daholy mandra-paroviny zay mafisiko hoe arovanay safidy a arovanay ny zon'ireo olona reo a namana farizy ohatra zay akapobeny zany ra ohatra somary metsoromena ohatra izy fa ialana tsiny a hoe ahoana ny endrika tokony anaovantsika an'izay midritra amin'ny atsipriako koa tena fanoja n'ity vaovao lehibe tena goavana be ty mihitsy zay hoe zo zay nambara ny député fetra arovako ny safidiko fa hoy député fetra arovako ny zoko tsy haiko na efa hitan'ny député fetra zany ty vaovao lehibe vao nitotony ity fa fanambarana zay ho alefa ny aritanjona amintsika eo izy ity satria vaovao raiko mitotona ato amiko le fanambarana dia zaraiko amintsika avy amin'ny birao ny komisaria ambony ny fiarovana ny zon'olombelona avy anivo ny firenena mikambana zany a izy ity lay voalohany aloha zany tanjona mivakitsika le titre lehibe voalohany aloha zany a no aoka no ho vakitsika ity izy député fetra Nations Unies zany ty droit de l'homme zany de hoe Madagasikara dia antso fanajana ny fahaleovan-tena ny fahefanam-pitsara sy ny zo ho an'ny fahafahana maneho hevitra liberté d'expression zany dia ny porte-parole zany mitondra teny ny bureau des Nations Unies zany hoe birao an'ny firenena mikambana ho an'ny zon'olombelona tamina alakitana zany a no miresaka izany a manoloana ny intimidation fampiororona andreo mpikambana eo anivon'ny mpanohatra taoriana ny fifidianana natao teto Madagasikara zay zany ny eto de misotra ihany tsika zany a satria mato androany roapolo jona 424 no misy am'ty de mahafantatra ny zava-misy zany ny firenena mikambana am'izao fotoana zao de vakitsika ny toy am'ty zay etiko ilazana ny amin'ny hoe efa tafiakatra misehatra ambony ny ady hevitra mato zany voaresaka sy amoahana fanambarana tahaka izao tonga de le page faharoandray tanjona mivakitsika zany de io zany mazava tsara Madagasikara ozy izy maro an'ireo mpikambana eo anivon'ny mpanohatra sy kandidat tsy miankina no maneho tsy fakasitrahana fizotro ny fifidianana solombavambaoka farany teo anisan'izany mety antony ny fanerena avy any am'ireo tompona andraiky mpanjakana tahaka izany ihany koa reo endrika samy hafa fampiororona sy fampitahorana autre forme d'intimidation et de menace misy an'ireo mpikambana ireo sy dirigeant ny opposition mpitarika amin'ny mpanohatra no ny teny izany naharay ny fisiny ny antso fampiororona sy fandrahonana zay mialo sy taoarina ny latsabato na fifidianana zany kandida anankiroa hoy ty fanambarana ity tsy miankina no nametraka fitoriana mikasika indrindra ny tsy fanarahan-dalàna tamin'ny fifidianana no nampangaina nanao fandorana mihinana nanao fandorana sy nanao fanotohinana ny filaminana anatiny ny firenena ils ont été assignés à domicile la io le nambara député fetra teo dia nambena natao amin'ny toerana ny azonana azy izy nandritry ny 7 andro talohan'ny ampangana azy ny zony leur droit une procédure régulière manana zo ara-dalàna nefa izy et un procès équitable doivent être pleinement respecté kanefa tokony ho ajaina zany zo ara-dalàna izany de mitotsika alors que ny haute cour constitutionnelle de mbola manohy ny fijerevana an'ireo fitoriana zay mifandraika amin'ny fifidianana tamin'ny 25 volana May izay de mangataka ny fanajana
ny fahaleovatenina ny fahefana-pitsara. Izay ko de manao antso mazava ho azy am'ireo tompon'andraikitra mba hanaja hanome antoka hanome antoka mpanajana ny zo ho an'ny fahafana maneho hevitra sy fivoriana ampitoniana réunion pacifique. Mpilaminana sy ampitoniana. Mpilaminana ampitoniana réunion pacifique. Ny fisamorana sy ny fihazonana ao anatin'ny tanjona anasazy kanefa misy zo araky ny rariny sy ny lalàna dia tsy fanajana ny zo zay. Ces droits sont arbitraires. Izany de miteraka climat de peur, zany hoe tahotra sororo, décourage décourage, firaviravizatana an'ireo olom-pirenena amin'ny fampiasana d'exercer librement l'ensemble de leurs droits civiques et politiques. Io le nambarany député fetra teo. Cela crée un climat de peur. Izany de miteraka hororo sy firaviravizan-tanana, décourage ho an'ny olom-pirenena zay tokony hampiatra ny zony tanteraka amin'ny zony amin'ny maha olom-pirenena azy sy zo ara-politika azy, l'ensemble de leurs droits civiques et politiques. Zay ny nambarany ty fanambarana ity. Ho avambe zany fanambarana izany satria mahita ny zava-misy aty Madagasikara zany nisehatra ny firenena mikambana député fetra. Niezaka zany tena tonga de nanao fandrika teny mivatana azy eto zany mba azon'ny olona azy zany hoe iny le fanambarana. Elo ny teny hoe tsy nisafidy ihany fa ny zo de ino mihitsy le ny firenena mikambana le zon'ny olona nge, zon'ny olona ny hevitra, liberté d'expression, ny zon'ny olona amina droit civique et politique, fivoriana koa tokony atao zany, ny fanehonkevitra sy ny rehetrarehetra fa voaeligelona sy voatotoina tanteraka zany am'izao fotoan'izao. Iny zany dia toy an'ilay satria le fanoteneniko tambarako teo moa zany fa nefa naizanona zany misy tsiarotro ihany nahita an'ilay hoe fitazomana 7 andro teo. Raha ny fitazomana teny amin'ny brigade de recherche teny fiadanana dia 12 andro 10 andro teo satria raha araky ny resaka zay ny fanaovana tamin'ny pahilalana moa de hoe tsy afaka mitazona mihoatra ny 12 andro raha toka resaka hoe miresaka hoe ny anenjehananao zany de atteinte à la sûreté intérieure de l'État na hoe fanohitoinana ny filaminana anatiny ny fanjakana zany na ny fitondrana. De zao ny mahagaga fa mampametra-panontany manitikitika satria resaka pouvoir judiciaire teo lay soratra teo de hoe 7 andro no nitazomana ny solombavambahoaka Masoko Lamali. De raha par rapport raha oharina am'ilay 12 andro zay voalazany lalàna fa ahafahana mitazona sy manao fanadihadiana ho an'ny olona zay mety hoe ahihina, tsy hoe voapanga moa fa mbola ahihina hoe nanao fanohitoinana ny inona anatin'ny firenena sûreté intérieure de l'État. Inona zany maninona zay zany mba manitikitika anay solombavambahoaka amin'ny tena maninona ny 7 andro no navoaka izy mifanitsy amin'ny lalàna iza le namoahana azy 7 andro satria matoa zany izy aloha natao hoe eo ambany fanaraha-mason'ny fitsarana dia zay fa nandalo tany amin'ny mpitsara mpanao famotorana izy nandalo tany amin'ny fampanoavana moa zany tiako tenenina nandalo tany amin'ny parquet izy na tany amin'ny déféré na tany amin'ny fitsarana. De io zany mba satria nisy antso teo natao amin'ny pouvoir judiciaire sy ny fahefampitsarana inona moa zany maninona ny 7 andro izy ny navela hiverina eny anivon'ny fianakaviany fa ninona tsy talohan'izay ary manavonjaka le fahafahana contrôle judiciaire zany manao pointage na mety isan-kerinandro zany na isaky ny tonona azo azy zany dia zay mihitsy ny hoe rehefa iza na olo-tsotra na solombavambahoaka no afaka na atao résidence surveillée na tazomina mihitsy any amin'ny toerana manokana na voasambotra io na fisamborana io na fitazomana rehefa iza fa ny zavatra hita aloha de rehefa tsy miaradia amin'ny fitondrana aiza ho aiza le fahafahana sy fahalalahany fahefampitsarana zay zany ny tena fanontaniana mipetraka ahafahana mitaky amin'ny fomba araka hoe araky ny tenentsika hoe de façon pacifique moa ny teneniny ana teo hoe amin'ny fomba ampilaminana ny zony
ry ny politika zany tokony adihevitra na politika mpampandrosoly na politika inona adihevitra no atao zay te adihevitra amin'ny lafiny toe-karena miadihevitra amin'ny toe-karena zay te iresaka amina fampandrosona akapobeny miadihevitra mahakasika an'izay tokony mahataty an'izay adihevitra sy tsikery zay mipitondra fa zay ve ny zava-misy tsia adihevitra koa ihany ko mahakasika ny voka-pifidianana adihevitra ihany ko mahakasika hoe zao ny tranga hitanay tany fa hoe zahana misy le fanampenam-bava ary ny loza tsy resaka fanampenam-bava ihany fa famadihana tanteraka ny zavatra tena misy no ataon'ny sasany de tsy zany fa le mpiaradia amin'ny fitondrano satria misy an'ireny ohatra ray mbola raisiko foana miboribory tany fadimy satria miainako isan'andro rany nandritry ny fotoana telo herinandro fampelezan-kevitra aho rotokom-bolana miampy ny andro mpifidianana miainako mivanta anyzany zavatra any hoe inona ny herisetra na ara-moraly na physiquement nataon'lay solom-bava-mbahoaka mihitsy miaraka amin'ny reo andiam-behivavy miaraka aminy sy ireo mpiambina azy zay misy eo amin'ny amam-polony eo le izy etrany de tena mafy be mihitsy zany le olona satria misy fahefana mandalo kely zay mihitsy eny mbola tsy de tena iresaka be aloha zay aloha fa satria misy fatapatatra fa samy zanaka miboribory tany zay indrindra matsy misy olona tsy avena boribory tany fadimy refa fantatra avokoa momba azy fa araky nyteniko teo hoe mbola ho avy ny fotoana indrindra manko zay hoe zao nareo mialokaloka satria ohatrany hoe manam-pahefana izy raha tsy tokony fahefana akory ny miaro anareo satria mikasitana ianareo de nandratra ianareo nandratra olona ianareo de namorona moa zay nanimba fananan'olona zay bassin ahoana moa reo mbana bassin zany bassin zany ambeto matetika tamin'ny faniry sy ny namana mpanaraka an'izao zavatra zany zany ny forony lera namana nandray ny délégué-ny tamin'ny vozina akanjony nefa zareo fiainan'le bokin'ozatra sy be debe eo fiain'olona tena mpiaro izy eo misy mpitandro filaminana de navadika alizy hoe lay mpitandro filaminana hoe niara tonga tamiko fa fa mitoriny zareo kony tena zao zavatra tena hoe tena nofiririna nofy atoandro tena tsy milamina le tanàna positionné ty amina mialatsina le fomba fiteneny hoe victime mandray zareo zany satria sarotra sahirana ihany izy ke nanainge ren'olo reny rehefa mba matory amin'ny alina de mba mieritreritrehatra so de mba mietraketraka loatra ary tsika ty zay satria zao tamin'ny antsika fotsiny rehefa nitranga reny zavatra tena pasapito reny mba mahazo information tena mpanao gazety ary mba tsy atoran'izany boribory tamin'ny fahadimy zany fantatry député fety zany de mba mifampiresaka amin'ny namana de tena matahotra be mihitsy nge raha nale tsy any ambadika any am'izao fotoana zao zany hoe le olona mba malala matahotra ihany izy zany fa zao rehefa tsy anina moa zany le antsika fotsy ka nandeha ihany le fifidianana araka le zava-misy teto amin'ny firenena de tavaverina kely indray zareo de mba endray aloha zany mba afaka mba mibotsibotsina kely indray fa ohatra zao verina olona malefadefaka mitsotsoka kely any misy azy indray reny olona reny rehefa kelikely fa zay mody anao mampalahelo ave fa zao miadiditsika fotsiny zany mbola ny député fetra rehefa aveo tazony tsara fotsiny tompoko ny profo ny prevara tsara rehetrarehetra tany amintsika tany nietraketraka nataony reny olo reny ilainy reny amin'ny fotoana rehetrarehetra fa tsisy fahefana mandrakizay zany tena zay mihitsy ary misy ary ireo pailalana sy mpitandro ny filaminana zay niteny an'izany taminay sy ny ekipanay nanao hoe zao aloha hatram'izao zao tsika miteny zao dia tsy afa manoatra izahay fa apetrao ihany ny fitorianareo apetrao ny fitarainanareo fa amin'ny fotoana iverena ny ty Madagasikara ty amin'ny atao hoe firenena tandalana sy fanjakana tandalana tsy maintsy ivoaka arofoazina reny raha rehetra iny zay mihitsy tany filaminana manana andraikitra zany am'izao fotoana zao no miteny an'izay zay no mahatonga any mitodika am'le nareo tretra indrindra ianareo zay manaradia n'lay solom-bava-bahoaka lehibe ny mpisetrasetra iny hoe atsahary hoe okazay akoatry ny lainga akoatry ny famadiana ho iato mafisiky fa mety tsy nazava tsara izy de oatra ny tiako averina ihany foana hoe ny zavatra rehetra nataony dia izy ihany no miteny ery rehefa aveo nanao hoe naretololety ndreka nanao an'izao hoe ohatra zany hoe nandratra hony de lazainy fa le mpifaninana aminy nandratra nizatra natao misakanany ohatra ny délégué ny sasany tsy navela nitra tany amin'ny bureau de vote izy ny nanao an'izay ireo le membre amin'ny bureau de vote tao anatin'ny assesseur tao anatin'ny secrétaire tao anatin'ny finoany zany birao mpifidianana fandatsaham-batsy any efa nyray tsy kombakomba taminy mampiditra olona mifidy de mody misava-boky de navadiny le izy hoe retsy olona le tsy nanao an'izao eo zany misy fotoana nylezako tsy ny any seni kely na izany ara aloha teneniko ty ambarako ty akasitrahana amin'ny apahany nataonareo fa nisy niezaka ianareo
commission maleo tena moa filazana azy aloha tsy tavela atao hoe commission électorale nationale indépendante izay nisy ny fotoana nahatsapana fa tena mandray baiko amin'ny mpanatanteraka ianareo de tatoato aleo kosa ekeny fa nisy amin'ny apahany ezaka nataonareo mbola tsy tanteraka ary zany izay le hoe mba anehoanareo sy ampisehonareo fa tsy miandany ianareo akasitrahan'zay any ezaka efa vita fa mbola tsy ampy mbola mampirisika anareo satria mbola maro ny fifidianana ho avy mianaovanareo ezaka mandritra n'le fempitom-piasanareo mba nisy ny ezaka tokony mbola ho ataonareo fa naizanona zany hatreto efa nisy ny dingana vita fa mbola tsy ampy ateo fa dia isorana ianareo anisan'izany ohatra mitao amin'ny député feno satria ny tena moa zany tena amin'ny seni teny amin'ny braon seni sy ny fohy be ny seni tena izay naverina amiloniny soana candidat hafa ihany ko fa ny député feno amin'ny troisième moa zany nisy anitako hoe raha kelikely sisa elanelam-bato taminy sy ny fahatelo dia rehefa natao ny confrontation na fampifanatrihana n'ireo le fitarana tsoratra na confrontation na PV dia navery ny senita amiloniny ny tena elanelam-bato nisy teo am'zany hoe faharoa sy fahatelo zany zavatra ohatran'izay zany hitako hoe nanaovany ny tao niveau seni ezaka araka ny teniko hoe akasitrahako amin'ny apahany fa mbola ozy izy niana tany hoe afaka mbola tsaratsara kokoa izy mpampianatra taloha tany anaminy mety avita tsaratsara kokoa mba hisinona fifidianana tena hoe mangarara sy taratra ny safidy-bahoaka dia io moa zany voaresantsika teo ho zay miaraka reo tsy afaka sarahana ny safidy sy ny zo de samy arovany reo satria nitrangy zany ho ateo nandritra zay na mbola tany amin'ny fampelezan-kevitra na mbola tany amin'ny fanomanana ary de fa tsapy zay le hoe mitongilana mitongilana zay ary rehefa tatyarina na nandritry ny hoe fifidianana dia tsapa hoe latsaka ambany ny miariary zany ny fanaovana tsinitsinina amin'ny zoan'ny reo tsy miaradia amin'ny fitondrana amin'ny endriny maro zay zavatra zay namana faniriny zavatra tiako ambara teo mahakasika an'izay de iverenako re ilay fanambarana nataon'ny vaoniera eo anivon'ny firenena mikambana mahakasika ny resaka zon'olombelona tsy tsika ny namorona andrena fa hitantsika voany latsaka avy any izy iny de ino moa nalefatsika teo amin'ny écran teo ino anao azo ambaro amin'ireny efa hitan'ny raisam-pirenena efa mahavakivava ny fikambanany raisam-pirenena eny na an'ireo le fikambana n'ireo firaisamben'ny firaisamon'ny pirenena teto Madagasikara zay nanao fanambarana nahita ny fandikan-dalàna nandritry ny na ny fikarakarana na ny fanatanterahana na ny fikirakirana mivoaka mpifidianana dia nahita zavatra tsy mifanaraka amin'ilay fenitra takiny ny fahalalahana amin'ny teny ny fenitra takiny ny tena atao hoe demokrasia ny fahalalahana amin'ny ankapobeny mivory be debe zany le izy mandatsa bato satria misy firaisana tsy kombakomba atao inona ny mahatonga an'ireny tsotra voalohany tahotra ny tsy azoana maro anisa dia nitadiny fomba rehetra amadiana ny safidy-bahoaka sy ny vokatry ny tena latsabatony ny vahoaka malagasy dia natao ny fomba rehetra nisy ny tsy napozina nandaniny sasany andro mihitsy ny hoe ahoana reny fomba ifezatsika zay alabaty sy osoky zay fa madiana ny vokatra de reny le rahantsika nahita ka mino sy manateny zay fa ndrainy ndraikitra tandrify azy ny fitsarana avy mba lalam-panorenana ianareo mpanolotsaina avo ary amin'ny lanja amin'ny asina izany hoe fitarainana fitorinana taony reo le hafa akoatry ny candidat amin'ny volomboasary aloha ataoko an'izay mba tsy tena candidat mpanjakana ireo amin'ny lanja mba hijery araky ny tena fahamarinana le fitarainana na fitoriana zay nataony ny candidat hafa akoatra ny volomboasary fa miariary efa tsy tako nafenina itsony ny fomba mamoatra hoe anafinafenana sisa sanatokony fa endriny maro izany ary raha tsy nisy zany famadibadiana vokatra za sa manambara etona mihitsy satria ianao nge mpanao politika ianao nge fanerasirany fotony any samy laza fa tsy ampy folo nandritry ny propagande isan'andro resako ataoko hoe roapolo tsy maninona amriny fitsidiana porte à porte elakelan-trano midinana trano ifotony reny no sa manambara hoe izahay tsy miaradia aminareo firaisankina tena tsy mihitra teo de hitanao amin'ny fietsiny irenao amin'ny zavatra ambarany hitanao amin'ny ao amin'ny fietsiny akapobe no atao hoe zany olo zany tsy miaradia amintsika zany na tsy hifidy atsika zany misy moa zany ko zay le fahalalahana manevitra zony tateraka ny
le tsy mihaino anay na hoe zay miana fa sa manambara fa raha tena folo mbola be debe marina zany tonga nefa ny fifidianana akoatra ny sitrika ho atao ny sitrika ny orakoraky ny olona rehefa mandalo le kandidany mpanaradiany ganay vraolidiny le solom-bavaboaka hoe za moa zany de ray aman-dreny rehetra zao fa efa mefitry nanteneram-pirenena tamin'ny faritany Antananarivo ary ny olo za mbola mihiny zay keny tena le prétentieux grave be za ozy izy mbola ho azoko toerana hitatsika eo moa zany hoe mba mandiny any nareo anivony ambara anaty faranga sosina hoe ambaranareo manana maronisa fa raha ny tena izy anareo tsy tokony nazo maronisa fa imony vokatra vonjy-maika hatreto samy laza aminareo fa tena ny taitanivo firaisakina sy ny tsy miakina ny tokony nazo lavitra izany maronisa zany raha nandeha araky ny tokony ho izy ny fifidianana zay le mbola ady ataontsika am'izao fotoana zay mihitsy le fiarovana ny safidy voana marina inona ny endry zany tanteratsika zany fitondrana ny porofoetra ho iato manomboka any amin'ny fitanana tsoratra na amin'ny PV fitantarana sy fanambarana fa sahina mijoro miaro an'izay safidy zany ny lalana hoe reto ny porofeta am-pelantananay reto ny olona mijoro reto ny zavatra nambara sy hita ny délégué ka tsy mety tamin'io andro reto misy mitena any ambadika any reo le agent électoral agent électoraux le président pokotany mpiasa pokotany selere zay niasa teny fotony teny nahita hoe zao ngeny nataon'ireo olondreo nandritry ny fifidianana sy talohan'ny fifidianana mba hampandresena ny kandidany zareo zay miaradia amin'ny fitondrana efa manomboka mivao ho ateny lela ary efena miva fa mbola mazana be reo olondreo hatreta tena mbola mafy izy amin'le famadira vokatra dia zao moa ambara fa manana eo mivalopolo oro zareo tsy nahazo majorité absolue izy tsy haiko moa fa mbola tsy nivoaka ny vokatra fa zay ko le vonjy-maika le vonjy nahazo an'lay hoe atsasana manatro izy ma tsy niteny tamin'ny voalohany lay anisan'ny tokony andraikitra voalohany tamin'ny fitantanana an'izany vovonana zany hoe eto moa zany izy dia de tsy ampy efapolo zany le raha ny fatapataka vonjy-maika fanahy zany ary mbola tsy ampy an'le atsasa manila zany satria telo ambinipolo am'zato ny atsasa manila karona anatin'izany tsy latsaky ny roa am'valopolo eo fa zao député fetra miteny am'le resaky hoe vice président sy ny sisa za manko miezaka ihany mikarikaroka hoe misy mba konditin'olona mba milamindamina mipetrapetraka anie zany mba vice président ny assemblée nationale teto Antananarivo PSONAM mambrakotoa velo tamin'ny fotoanandro sy papasolo miasa lera namana raha hita mba nanana an'izay hoe tena hoe fanetretena mba misy karisma tena ray aman-dreny ary mametraka tsara amin'ilay hoe mba ino moa tetsika tenena hoe olon'ny fifandraisana sisika zay le kina tenena hoe le izy zany tena mba apetrao tsara le asiny le maharay aman-dreny aza mba mieritreritra hoe homme de pouvoir fa mba homme d'état zany mba apetrao mazava tsara le izy satria misy tantarany zany matoa misy ale anteny meram-pirenena de misy ny anteny meran-doolona tsy hoe hitady ololo Madagasikara vao hitoetoetra mangingina ilamindamina misy moa olona sasany tamin'ny mandaty eo aloha mavita mamely tontolo na taxi be ny ainatsika ny sary tamin'izany tsy de iresaka lavabe amin'izany tsika fa raha ny tantara fotsiny zany resahantsika miezaka ny mamerina manko fa mbola misy adingidigny kely hoe izy daholo reo vice président Antananarivo mifandimby maromaro izy tao fa mba tehiteny fotsiny tsika hoe ny hasiny ny anteny meram-pirenena androm-panjakana zany babeny zany ary everina fa olona tsy ngon'olomolo olona manana fifandraisana manana tena zany hoe tena maturité politique amin'ny azo zany ihany koa na ntaona manana fahamatorana tsara dia angamba tokony ho lavitry n'ilay hoe etraketraka sy le lafin-javatra tahaka n'le nitanin'ny député fetra teo miteny an'izany manko tsika satria sary-piarotsika amin'ilay resaka hoe androm-panjakana député fetra matoa ho anisan'ireo nyrotsaka hovidiana zany zay mihitsy ary inona ny antony mahasaro-piaro atsika sy mahasarotiny atsika am'izay fiteny foana ny hoe rehefa tsy tena taratry ny safidim-bahoaka no mivoaka amin'izany fifidianana izany satria mitsara nge reo vahoaka reo mamenoty izy hitran'ireny hoe tazaninay tsy nety ny toy zao nampanantenaina ny zao sy zao nefa tsy tanteraka ny ampafiriny nampanantenaina ny tanteraka manona ny fiainany akapobeny manona ny sosialim-bahoaka satria any am'izay zany ny tena andrefesana an'izay manahona ny jiro manahona ny rano manahona ny vola miditra manahona ny fandanina tokantrano manahona ny resaka tolotra amin'ny angovo sy nrehetrarehetra misy akapobeny ny fitsabona ny fampianarana dia mahita izy hoe tsy mety ato fa faizinay ty mpitondry tya hosazina mialalan'ny latsabaty zay ho tanterahanay ino le fitsaran'le vahoaka navadika ane fisa mialanan'le voka-pifidianana izany hoe
tena lay taratra le safidiny lesy le tena noty azony lesy le fitsarana nataon'le vahoaka azy le mivoaka fa noty efa amboamboarina sisa zany atao ohatra ny mbola mifindra klasy any sasany ohatra efa raha atao hoe mahazo fo isa folo mahazo moyenne tokony ifindra de le noty amin'nefa ohatra efa 4 sur 20 resahako de mbola amodikodina eny atao zay mbola hoe vidina le mpampianatra zany de le di alors raha atao mba ataovy 10 raha tia na mba nefedimi mba hiditra délibération zay zany le hoe maninona ny fandraisany ahoana ny fandraisany hoe fampandrosoana sy ny safidy mbahoaka de ny fandraisany hoe ateo de mitsara ny vahoaka mpifidy de ny tsarana azy ny asa vita sy ny fomba fijery ny fahitana ny fitatana nreo le mpitondra ny firenena de rehefa aveo izy tonga ny fotoam-pifidianana ny androm-pifidianana de mitsara izy hoe zao ara ny fahitana azy ka zao ny noty omena ianareo tsy zay nefa le tena noty mivoaka fa efa ambany be le noty fa navadika natao zay nanambamboarana azy azo moyenne zay le zava-misy am'izao fotoana zao zay mahatonga an'ilay teny manao hoe tsy isy fampandrosoana eto am'ty fireneny ty satria manohy ny lalan-diso sy ny zavatra tsy mety ataony ohatra le mpitondra dia tsy mitaratra lay tena safidy-baoaka tsiny fa namboamboarana fotsiny iny le fitsaran'le vahoaka iny fa fitsaran'ny vahoaka efa arian'imba efa ela de dika zay manohy an'le lalan-diso naliany safidy tsy mety amin'ny fitatanana sy fomba fitatanana efa tsy mety le mpitondra de inona ny fampandrosoana tena ina am'izany tsy hisy mihitsy satria sady tsy mety atoro ny olona akoatra ny resaka hoe vahoaka mpifidy eo any ko le mpanohatra ny olona mpanohatra ary fanina mba tsy siny ny fanapara-pahefana mba tsy ny fijery tokana mba tsy hoe izy sady mpitsara no mpilalao dia miteny ny mpanohatra tia ankilany manao hoe rectifier le tira ovay le famindra fa eto ny ka tsy mety zao zavatra ataonareo zao fa iny ny miteny an'izay tonga de midy mpanakorotana atteinte à la sûreté cybercriminalité zay tena voalazany family mihitsy nefa raha ny tena izy raha in'le mpitondra mitrandraka an'izay tokony faka ohatra ny amin'ny tany mandroso Maurice fotsiny ohatra tsy mandelantsika raha navinrambolamina ry jagonoty sy zay zany mitsy moa mifandimby foana hatrany ireo le mpitondra ny amin'ny MMM ny atoko sy mifandimby azy ary tena mipetraka le démocratie fa ny atsika araky ny teniko teo raha tokony hanampy ny mpitondra amin'ny fomba mety amitsiny ny lalany sy ny fomba fitatanany ny mpanohatra de tonga dia ampanginina amin'ny alalany fampitahorana ny fisamborana ny fampidirana ponja sy ny sisa dia lasa izy manohy le lalam-diso manitsy makany amin'ny lalam-diso mitondra le firenena ny anaty antsana zay gena zava-misy eto de zay zany zavatra fa mba nitenentsika hatramin'izay hoe raha ohatra resy ny tsy nety tany aloha tany ka maninona ary tsy ahitsy fa maninona ny mbola verina ary maninona raha mbola vao maika lavaka be mangitsikitsoka nohony zay misy ny firenena misy ny firenena am'izao fotoana zao mitsotongana amin'ny lafiny rehetra hatramin'ny toetsaina sy ny fihavanana ka zay le zavatra tiako tenenina teo zany fa nina antso natao mivoaka malagasy tsy anakorotana velively izao entony porofo sahiny teny fa firenena iaraha-manana ity mariny samy manana ny taranany samy manana ny fiavininy na ny atoky na ny finoatra fa maharay atsika de malagasy ary ny tantotsika de ny manana fiainana tsaratsara kokoa tena lesona mihitsy nometsika andreo antso nataotsika mpitondra ary indrindrandrindra ho an'ny ACC le fitsaranavy mbo lalam-pandroena hoe manana adidy anareo manana andraikitra eo atsorokareo ny amin'ny alalan'ireny fitarainana sy reke tsy fangatahana sy fitoriana napetraka ireny zao tena zava-misy ary marina loatra zeny fantatry ny any ny rekety napetraka tany niarana namolavola tam'irele mpisolo vava sy ny mpanolotsainanay amin'ny alalan'ny resaka lalàna ka mino sy manateny zay fomba ianareo lanjany zany nareo asina ny toerana nametrahana anareo ny fianarana sy fahaiza-manao anareo izay netinareo mahatonga anareo ho lasa mpanolotsainavo ary mba ametraka ambony la tena tombotsoa-pirenena fa tsy eto molitra fotsiny toy ny ataon'ny sasany dia ohatrohatran'izay amin'ny akapobeny namana faniry no etiko mamarana ny zao fandraisako anjary zao fa mba iovany la fomba fanaovana politika eto amitsika fa araky ny teniko teo zandray amin'ny masolo mavaboaka tia mamperinasa amin'ny makandida ny firaisakina zay aveo anivony tiako Madagasikara ny tenako dia nahita fa raha tena nandeha araky ny tokony izy ny fifidianana hatrany amin'ny fanomanana ny fanatanterahana ary ny fikirakirana voka-pifidianana nahazo ny maro anisa
tsy fanakorontanana velively ny firesahana zany hoe nazo ny maro anisa taty anivon'ny firaisakina nefa moa zay le tena hoe mbola maro ny tokony ho arenina betsaka ny tokony manana andraikitra aleo ny fitsarana na fitsarana endriny eo anio anana ny fahaleovatenany fa mba ho tonga am'zany tena fampandrosoany zany ty firenena malagasy ty. Ya de misaotra ny député fetitsika am'izay faneho-keviny izay zava-dehibe de zava-dehibe tokoa izany rehetrarehetra izany. Maranana fandarina rehefa aveo de misy ny faneho-kevitra zany nataony Ratolojanary Maharavina Idodo zany mbola teny am-panorama omaly ihany zany fa ezahtsika velitsika fa anao kely karazana tsetsasetsa tsy alitra marina fa tsisy fampidirany amin'ny fifidianana ty resaka sehoako ty fa mba tsetsasetsa tsy alitra fotsiny amin'ny hoe reo olona reo anie de niezaka foana nampiseho himason'ny olona hoe tena olona milay tena manao zavatra ary tsisy zay tsy mahavita ny vitany ary fandaniam-bola be meo papana raha kanja Mahamasina fotsiny resantsika novaina ho kanja Barea zay nikanja Mahamasina zany de rehefa novaina ho kanjan'ny Barea le kanjan'ny Mahamasina de ny zavatra nitranga de rehefa namboarina izy de nanaovana fihetsiketsehana tsy fakahitana mihitsy ho an'ny teto Madagasikara de asehoan'ny tanjona amitsika zany sary am'izao fotoana zao satria tsy nahazo fakatoavana tamin'ny tenovon'ny FIFA zany le kanja de no ny antony zavatra maro be zany de fantatra zany am'izao fotoana izao zany fa dia naverina zany ny fanamboarana n'ilay bozaka io hitantsika amin'ny sary io zany izy naverina mihitsy ny fanamboarana an'ilay bozaka zany mba ho bozaka manara-penitra ity moa ady hevitra be mihitsy tamin'izany fotoanany zany amin'ny hoe mety sa tsy mety ny zavatra nataon'izy ireo de tena fandaniam-bola tsy toko tsy forohana mihitsiny zany no natao tamin'izy ity de samy ny andro ny rehetra samy nametraka ny rehetra tao anatin'le tena zavatra goavambe satria 77 millions de dollars no voalaza tamin'izay zany fa vola no lanina tamin'ity resaka kianja ity kanefa zao zany nefa rany mbola ady hevitra ny homologation de tehiteny fotsiny tsika hoe tsy niteniteny foana nge mpanohatra sy ireo mpity fanatanjahantena ny teny tamin'izany fotoanany zany hoe tsy mety io zavatra ataonareo io hoe gaspillagena vola io zavatra ataonareo io hoe ary tsy ao anatin'le tena hoe manara-penitra norma ozy izy rastan'izay le zavatra nataonareo de io izy io saika nanenjika an'le volana me fotsiny ozy izy ny sasany mpamono avy efa vita eo amin'ny volana me de afaka andraisana lalao fa teo zao ny lalaontsika natao tany Afrika Atsimo zany tao anatin'ilay fifanitsanana mondial 2024 de ity indray zany zavatra hitantsika am'izao fotoana zao nesorina tanteraka le bozaka fa zao ny nambarana tao anatin'ny filakevitry minisitra omaly zany de mba tia kely mamaky an'izy ity zany ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena miampy sekretariat-panjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika nakatoavin'ny filakevitry minisitra ny fametrahana fandaharan'asa stade Barea eo anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ny famindrana ny petra-bola ny sekretariat-panjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana makany amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ity farany makany amin'ny tafita ho fampanarahana fenitra ny kianja Barea araka ireo fitakiana vaovao nataon'ny confédération africaine de football na CAF zany hoe voendaka tany amin'ny ilay secrétariat d'état ny nouvelle ville sy ny habitat zany lay resaka momba n'le kianjany Barea de nametrahana zany fandaharan'asa programme izy ity zany stade Barea de ny petrabola zany ny budget nomanina tamin'izay zany nalefa any anivon'ny ministera zay mazava ho azy ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena de ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena indray zany mandefa an'le izy miaffecté an'le izy makany anivon'ny tafita fampanarahana fenitra ay zany mbola sy nanara-penitra izy teo de mba eno ihany ny mpanohatra rehefa miteny ka raha ohatry ny hoe raha nandaninareo an'le 77 millions de dollars tsy mety mahazo homologation am'izao fotoana zao momba nikianjany Barea zay dibo-drano rotona lasy zay ary ohatry ny miaratsyn'le kianja de voatery ny dekapena le sorona tanteraka mibozaka de hovaina bozaka vaovao zany tsy tanisako hoe ahoana koa ny amin'ny barika 5 ihany
za tsy hitanisa ntsony ahoany reo fotodrafitra nataonareo tany am'ireo lazaina fa manara-penitra mitritra sy mitete na mitate za tsy hiteny ntsony am'le lalana voavita taty amilay ambily be voemara ahoana nefa rany reny sy ny tatezana maro samihafa tamin'iny lalan'iny sy ny namoana milimilyary dariary tao anivon'ny tapomolam-panjakana nalefa tany am'le autoroute lazaina fa vita 80 kilometra taloha amin'ny farany taona telo amby 24 kanefa 10 kilometra terasement mba vitanareo am'izao fotoana izao tsy fantako fa ohatra misy andrana momba ny fitaterana tarby mandeha ka raha io ary nataonareo kototo mpametra-panontaniana ho an'ny hoavin'ny grand travaux na projet zay mandeha am'izao fotoana izao zany rehetrarehetra zany tsy haritra fotsiny tsisy fampidirina amin'ny fifidianana zany fa vaovao de zaraitsika atao anatin'ity fandaharany ity moa zany rehetrarehetra any mampieritreritra fa zao hoe isan'andro tsisy zavatra tena hoe milama mihitsy eto tanàna zany fa de zao reo de niakatra indray fitaterana an-dranomasina zany am'ireo entana rehetrarehetra amin'ny fretsiny rehetrarehetra tsy fantatra ntsony ahoana zany ny resaka ppn ahoana zany reo fitaovana maro samihafa sy ny sisa fa de zay le izy mbola maro didy amanandraiky tsika tena potika tanteraka tsy afaka atsony le firenena am'izao fotoana izao de zany rehetrarehetra zany mampieritreritra atsika rehetrarehetra ary manosika atsika hijoro ho an'ny fitiavana nyty tanindrazantsika ty ary zany ny andrarandraiky toy ny firaisakiny zany mamondrona ny hery rehetrarehetra ary manana ny tahotra tsika reseo ny tahotra amko zay ampy zay mba masahi mijoro milaza ny zava-misy ny zava-marina fa fantatsika fa tena marary le fiainan'le firenena amin'ny zava-misy amin'ny akabiany ny rano tsy misy ny jiro tsy normal de zany hoy mahatonga atsika zany tena mbola manaitra ihany ny ambopony olo-pirenena indrindra ao anatin'izao hoe fankalazana fiverenana fahaleovantena tena maleo tena marina ve tsika tena mendrika amin'ny Madagasikara ve zao toeran'izao tena izao ve nytolomany le raha malentsika tany aloha rehetrarehetra tany anjarantsika no midinika sy misaitsaina fa amarana atsika nyty fandarana ty isesy reto video ireto de ny fanehoan-kevitry Ratolojanahary Maharavo Dodo zay avy amin'ny mpanohana Andriamatoa Kristina Razanamahasoa izy moa zany talen kabinetra ny filohan'ny antenimieram-pirenena teo aloha fa anisany nanohana ihany koa tany Ambato Finandrana ny kandidat tsy miankina Razanamahasoa Kristina dia avy eo ny fanambarana zay nataon'ny firaisakina teny amin'ny mpanao Mahomaly de ny hira fanentanana momba ny komity miaro ny safidim-bahoaka ny tenako fa ny Razafy Manantamy mametraka ny velomantsika rehetra miaraka amin'ny teknisianina ary misaotra ny député fetra Rahalamozafy Mbololona Razafy tsy mialina ihany koa zany nzay ny vahiny teto amin'ny fandarantsika makasitraka topolasy topobavy mandram-piona sotra tamin'ny fanasana tsy azo ekena intsony ny fanaovana tsinotsinona ny malagasy ataon'izao fitondrana izao miandry ny toromarika avy amin'ireo kandida ny vahoaka mpifidy manoloana ny zava-misy miverina ao anatin'ny fanjanahantany isika saingy ny mampiavaka azy dia ny fanjanahana nataon'ireo teratany frantsay talohan'ny fahaleovantena no nisy fandrosoana raha mitaha amin'izao entina saribakoly izao hoy ny talen'ny kabinetra ny filohan'ny antenimieram-pirenena teo aloha Tolojanahary Maharavo na i Dodo na ny mpitsara zao fa fanontany teo ohatrany tena tsy misy lalàna fa ny fampiasana ny prérogative de puissance publique nataony filoham-pirenena nandrindra reny propagande reny de manary zo ny vahoaka malagasy rehetrarehetra zany hoe ohatrany verina ny fanjanahantany isika zao verina vahoaka andevo ny vahoaka malagasy am'izao satria zay tiany lehibe atao mirerea reo fa famparasona na tamin'ny fanjanahantany ange misy famparasona lavitra no zavatra atao mba io jiro tamin'ny fanjanahantany de fa misy EEM matretra tsika zao tonga de mijirona koa asa ny azy zany tiretenenina ino ny raha atao fa olombolobony zao ny azo tsika eto raha hoe vita voka-pifidianana io tsy hainao hoe samiteny ino hoe zay mandata voka-pifidianana de ndresana vepetra revetsy ny azy zany atra vahoaka malagasy aminareo kandida reto na lany anareo na tsy lany tsy hitako varany iresana fampanasona nefa tsy hanananao fahafana fa fampanjakana io foana tsy libre ianao za zao tokony isovirany liberté publique amin'ny citoyen part entière ana mialatsiny fa tsy misy ataoko mele foana satria tsy mazava izy raha ataoko tety gasy pur rehefa tsy manana ny liberté anao ianao ny fahafana fototra tokony anananao inona moa fandrosona anananao tsy aleoko maty zay voaososy gady raha oanana an'izany foana fiainana fa antana zany fa hitako hatramin'ny nazaza
raha mbola ny libertéko maholo mbola hitakitsahana kosa petra tsara anazy fandrosotsitako zay fandrosoana resahana eto. Nitodika manokana tany minisehatra iraisam-pirenena ny tena ny androany no amafisiny fa tsy misy varany raha toka ny endrika fifidianana teo iny nolazay nireo sehatra iraisam-pirenena eto amintsika fa tena malalaka sy tena nampiseho ny safidim-bahoaka ho hiatrany ny fanazavany. Manao antso ny namana ny faritany zay de teny zany zonay zany na ia faly na ia tsy faly za moa efa tsy tinareo raha teo inona moa tokony hitiavako reo zay eto de mainterpelo ny communauté internationale le nareo zay boleo garante tandalana zany communauté internationale zany nge garante zava-misy maneran-tany zany bon gouvernance zany zany état de droit zany sauf vena to état de droit reatsika communauté internationale ka hoe hanamarina anareo voka fifidianana tsisy varany isinany communauté internationale io mba garany harmonie internationale na fomba fiainan'olombelona ka miantso anareo communauté internationale zay zay hevitsara tina raha ty atsika gasy raha oroana vonona zao foana raha oroana gadranareo foana hanakata olona fiky loatra anareo fanjakana ty amondy olona fiky loatra anareo ty zavatra ataonareo ty atsika gasy fa de vonona foana arakaraka tsika be maro manam-pahaizana tsika maro ny manondrana eto de ed oatra voy mativady retanany eto tsy hita zay atao fa motikodiny fotsika zay miantso mba miangavy anareo candidat rehetrarehetra anao antso avo avoaka malagasy inona le atao. Nanamafy ny tenany fa efa miandry ny toromarika mahakasika ny fomba entina anafoanana izao fanitsakitsahana ny malagasy izao ny vahoaka any amin'ny faritra andrasana ny toy ny vaovao. Je m'adresse personnellement, je m'adresse au nom de la plateforme Fresakin. Vous, la communauté internationale, vous qui avez participé au financement des élections, vous qui avez vu toutes les irrégularités, toutes les anomalies, toutes les fraudes électorales massives dans tout Madagascar, on s'étonne actuellement de votre silence, votre mutisme par rapport à tout ce que nous avons soulevé aujourd'hui, hier et demain encore. Nous allons encore parler de toutes ces fraudes. Donc par rapport à tout cela, nous faisons appel à vous. C'est vrai qu'il y a le principe de non-ingérence que vous protégez depuis longtemps, et par rapport à ce qui s'est passé à l'ambassadrice de l'Union européenne, peut-être, je dirais, peut-être, mais aujourd'hui, nous vous sollicitons de dénoncer, de réagir et d'agir par rapport à toutes ces fraudes. Parce que ce n'est pas normal qu'un pays qui se dit démocratique, dans ce pays qui est Madagascar, en 2024, on assiste à de graves fraudes électorales. Merci. Now, nane usafidi Nisangana fata nekisike Misi mangala jani fatu tike Mila miteni fati mangina Atike tap mila mirahina Komiti miaruni safidi bahoka Estarani malagasi Komiti miaruni safidi bahoka Estarani malagasi vita orana basi miboaka na inora mandalo tsika tsy mitsoaka se tsy mahay sobiky mahay fatambary
rano sy vary sy mifanary iarysika ny latsabato sy mamadika tato ato mila mirainatsika mianakavy daolobe lelana vehivavy komity miarony safidy bahoaka komity miarony safidy bahoaka ry candidat ny rotsaka ho fidina miantso antsika rehetra andao irahina ry vahoaka andre manjaka tompo-pahefana andao hiaraka amerina ny Madagasikara ho tany tandalana tomponandraikitra tsy vidina handaotsika irahina tsisy matahotra tsy mitsoka hiarony safidy mbahoaka